Ismaël Razafinarivo, Ismaël Razafinarivo, ny maro moa zany dia ny manaraka kaiky ny hoe inona no iafarahany zao olana mitranga indrindraindrindra eo amin'ny hetsika ara-tsindikaly, ny hetsika ataon'ny mpampianatra eny anivon'ny sekoly mpanjakana. Voatra ny toetra ra araka ny fantatra rampitso no iverina ny fampianarana amin'ireo sekoly mpanjakana eto amin'ny faritra Analamanga. Zay no fanapahan-kevitra ny raisin'ny diraina Analamanga sy ireo taletsekoly, ny chef Zapy, ny chef Sisko no raisina tamin'n'ity androany ity. Araka ny fantatra moa zany dia hoe hanomboka rampitso ny fandaminana amin'ireo sekoly ireo amin'ny Sisko miisa valo eto amin'ny faritra Analamanga. Ny nambara moa dia ny hoe ho tombontsoan'ireo mpianatra no nandraisana an'izay fanapahan-kevitra izay ny amitana an'ity taom-pianarana ity, na dia tsy mbola mahafa-po aza ny famalian'ny fanjakana ny fitakian'ny mpampianatra. Eo zany no teboka misy ny raharaha ahoana ny feon'ireo syndika samihafa ao anatin'ny raharaha zany dia mbola ho kirakiraintsika io ihany, satria somary mafimafy kokoa ny fomba ny tondrantsika ny resaka ny hoe ataovy mazava tsara ny fandaminana momba ny izao taom-pianarana 7/2020 sy 8/2020 izao a. Dia mbola nao karazana inona moa ny lazantsika azy hoe hanoy ny amin'izay hoe inonaviny tokony mbola petrapetraka, inona no fandehany marina ao amin'izay tontolo ny fampianarana izay. Mbola manahirakirana koa ny makasika ny resaka fitaterana eto amintsika. Raha ny vaovao dia hoe eritreritra ny hiditra amin'ny fampakarana ny sarandalana ho any amin'ny 500 ariary sarandalana eto andrenivohitra manomboka amin'ny 1 Aogositra ho avy zao a. Ireo mpitatitra mivondrona eo anivon'ny FMA anisan'izany a ny kooperativa Mirindra 163, ny 194, ny kooperativa 165, ny kooperativa Sitraka 109, ny Kofitama 143, ny kooperativa 166 ary ny kooperativa Onja 192. Arak'izay moa zany dia misy ny hoe apetaka ny afisha any amin'ny isaky ny fiara maneho an'izay a fanorotana ny sarandalana izay. Ny zava-nisy anefa dia ny hoe efa anomboka hoeny eo anivon'ny tompon'andraikitra zany ny fandoavana an'ireo fanentsenam-bola na ny subvention omena ny mpitatitra, zany hoe fanetsenam-bola ao anatin'ny 2 volana no omena.
ny resaka indray mitranga eo anivo ny fitaterana dia hoe tsy mbola nisy ny fampiresahana na ny fifampierana tamin'ny fanorotana ity saran-dalana ity eo amin'ny kooperativa rotonta dia ny FMA zany a sy ny eo anivo ny UCTU. Ho azy ireo zany a dia zany hoe ho an'ny UCTU zany dia tsy hisy ny fanorotana ny saran-dalana fa ny fanajana ny fifanarahana izay natao tamin'ny ministeran'ny fitaterana no ajaina ary dia hivoaka farafatarany amin'ny fiandohan'ny herinandro no ny fanonerana roa volana avy amin'ny ministeran'ny fitaterana hoiny eo anivon'ny UCTU araka ny fandresantsika zany hoe hivoaka ilay fanetsenam-bola. Na izany tsy zany zany mbola somary mihenjana ny raharaha eo amin'ny olafi ny fitaterana io satria ny solika moa zany dia tsy milatsaka ary any amin'izay solika izay sy ny lafiny hoe tsy fanatanterahana nytony hoe fandefasana ny fanoneram-bola itony a no mahatonga ny kooperativa sasany a hiditra amin'ny fampakarana. Ny eo anivo ny mpiaro ny zonom-panjifa moa dia manizingizina ny aminy hoe tsy tokony hitranga izay fampakarana ny saran-dalana izay. Nisy fotoana moa izy io efa hoe ho akarina 700 dia niverina amin'lohany ihany izao indray akarina 500 hoe ny eo anivo ny fikambana ny mpanjifa satria raha ny tena marina dia mbola ao anaty ny fahaseranana ny vahoaka ary izay no tsy tokony mbola hisiny izay fampakarana izay. Nambara koa ny hoe hatramin'izay nisiny ny fampakarana ny saran-dalana dia tsy nisy ny fanatsarana ny kalitao ny fitaterana ohatran'izay koa ny fanajana ny mpanjifa ary maro a ireo mpitatitra no efa nilaza fa tsy matiantoka eo amin'ny fandrarana izay ataony na dia amin'ny vidiny solika tahakan'izao iarahantsika mahita izao azy. Anisan'ny nitondra moa an'izany fanavandresaka izany a ny filohan'ny RNDC a izay fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa. Ny toedraraha ny Betafo sy Antsirabe zany a raha ny vaovao dia mbola hienjana ny fepetra raisy ny eo anivo ny Emoreg na zany a dia Betafo na any Antsirabe taoariana ny reny savorovoro izay ny tranga ireny a eo tonga hatrany aminy hoe ny fisavahana amin'ny fivezivezen'ny olona sy ny sisa satria dia nanahirakirana ny fisehon-javatra tamin'ireny. Nisy a ny olona ny samborina tao anatin'ny fanatanterahana ny tao hoe fandrobana na ny famotehana ny fananan'olona tao anatin' ireny savorovoro ny tranga efa notaterintsika ireny. Ity vaovao anankiray ity ko a dia mbola iverenantsika kely a rehefa avy eo. Mbola manamafy zany sika fa tsy milamina ny tanàna, tsy milamina ny tanàna satria raha izay ny vaovao nentsika tany a Betafo mbola manahirana koa ny any amin'ny toerana sasany any vola mitentina hatrany amin'ny zato tapitrisariary no lasan'ny jiolahy miisa dimy a izay nitondra basy ity atapy tanàn-dehibe ity tetỳ Akorondrano zany tamin'ny maraina teo. Nentina tamin'ny moto a ity vola ity ary efa nandrasany ireto mpitondra moto zany hoe ireo leo jiolahy zany ny andry a an'ilay mpitondra moto anankiray izay nitondra vola. Raha ny fantatra dia avy naka vola teny amin'ireny cash point reny zany ty mpitondra moto ity dia io
izy nisy nanafika io ary teo ampovoan'ny arabe amin'ny andro mazava tsara no hitranganiny fanafiana dia ambambanana basy avokoa ny olona manodidina azo ny vola dia nitsoaka ny azo ny lalana nankany tsara masaitanya ilay moto zany nentiny reto jiola nanatanteraka an'izany opération zany ary ny vavolombelona teny antoerana moa dia nilaza hoe tsy ampy 5 minitra akory a no nanatanterana n'izany asa atao hoe fandrobana fakana ankeriny volan'olona izany a dia vita ny mission. Io zany dia mbola atao hoe mariky ny tsy filaminana antanàn-dehibe ary tena mampanontany tena lalina mihitsy ty hoe basy miparitaka eran-tanàna ty satria raha matsikaritsika ireny vaovao mombana hoe kidnapping sy ny karazany ireny a dia saika manana fitaovam-piadiana tahaka ny basy avokoa zay manatanteraka ny asa ratsiny. Tsisy valaka amin'izany a ny zava-misy any amin'ireny hoe fanafian-dahalo sy ny karazany ireny manana basy ary raitra kokoa aza raha ohatra ka hoarina amin'izay ampiasainy ny mpitandro ny filaminana ny basy hoentiny jiola. Dia mipetraka ny fanontaniana, avy aiza ireny, iza ny mamatsiny ireny, ahoana mihitsy a ny fomba hifehezana indray maka an'izany zava-manahirana rehetrehetra zany. Raha ohatra moa ka atao hoe nahazo vahana sy ny bontsina zay tsy izy ny fihetsiketsehana teny amin'ny kianja ny 350 amin'ny farany teo dia anisan'ny nampitaraina sy ny tratratratraina tsy ankiato ity resaka tsy fandriam-pahalemana ity ary zay ny antsontsona ny fanovana teny ankianja. Ka rehefa nijoro ny gouvernementa ny fanovana manatena ny olona ny aminy hoe mba hiova izany lafi ny tsy fandriam-pahalemandrany kanefa mbola manahirakirana ny zava-misy. Tsisy valaka amin'izany ny toetra ra any ankazo abo ringana avokoa ireo omby ao an-tanàna satria dia mirongatra zay tsy izy ny alatromby ny asan-dahalo ary mahazo vahana ny tambazotra mpanao taratasy osoka sy mpanondrana n'la omby alatra zany velo taraina. Manoloanan' izany ny mponina any amin'iny faritra iny indraindray aza anisan'ny tena hoe manahirana ny fahafantarana hoe hitan'ny olona eny ambony camion eny ny omby anazy zay nangalarina kanefa de efa vita ny taratasy efa fodio ilay omby dia tsisy ninona azonao atao zany hoe efa karazana rezo mihitsy zany mipetraka hatrany amin'ny fangalarana azy katreny ambony camion ka tonga any amin'izay toerana ivarotana de efa misy ambaratonga mahavita mamotsy ny dossier maloto. Miato ny fanotofana ny tany eto Antananarivo sy ny manodidina manomboka izao zay zany no ny naoty navoaka ny teo anivon'ny ministera ny fanatsariana ny tany. Ny antony moa zany dia hoe mirongatra zay tsy izy a ity fanotofana tany tsy ara-dalàna ity tao anatin'ny fotoana nisian'ny krizy teto amin'ny firenena ary dia iroso amin'ny fisavana sy ny fampanarahan-dalàna an'ireo zay manao an'izany asa fanotofana tany zany a ny eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany ary isika io zany ny fanaovana karazana rindran-damina mikasika an'izany fanotofana tany izany voakasika amin'izay fisavana atao ireo
toerana zany na hitana zany fanitofana tany izany. Efa nyresantsika andriamandeha mbô ny mikasika azy io, miato ve moa izy tony, tsy azo atao ve sa ahoana, arindra ve le fanitofana? Ny fahatsiarovantsika dia nisy ny filazana tany aloha tany, tsy azo atao mihitsy ny manototra tany raha mbola hita milemaka Antananarivo. Ny antony dia be dia be, anisany a ny hoe hitsinjovana rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra, tsentsina tsisy lalakivoana ny rano dia vetivety monja, dia ho tondraka ny rano ao anatiny ireny fanitofana tany ireny. Ary dia raha ny tena marina dia hoe voarara mihitsy ny fanaovana an'izany. Efa nilazantsika hoe raha ohatra moa zany ka tsy ara-dalàna ny fanitofana, ahoana zany ny ahafahany hoe iza ny nanototra teto, ahoana ny tokony atao, tsy tokony holoarany ve le tany, inona daholo ny fitaovana? Zany hoe misy fepetra entitra mihitsy zany tokony averina amin'ny eto amin'ity firenentsika ity, satria dia gabo raraka ny zava-misy. Ireo no nasongadintsika tao anatin'ny vaovao maro izay nitranga ny fampatsiahivana mbola ary amin'ny herinandro ambadika ary moa no hitrangany zany a, dia ny fananantsika fandarana lapan-kevitra any amin'ny alahady 25 ny volana Jolay. Zany hoe mbola lasa aloha ty herinandro tia, dia ary amin'ny herinandro manaraka ary zany faran'ny herinandro no hitrangany zay a, handraisantsika ny namantsika Raintsoanary, iresahana mazava loatra ny toetra raha anatiny eto Madagasikara sy ny toetra raha maneran-tany, tahaka ny mahazatra antsika amin'ny herinandro ambony io a, no ovavahana atsiditsidika amintsika tsy moramora zany hoe reto avy ny loha hevitra ho kirakiraina ao anatin'izay fandarana izay. Amin'ny dindinika sy ny tafa isika fa milohan'izay dia arotsaka ity iray ity, eno tsara ny tonkira fa mahafinaritra. Ary rehefa ny hira moa zany no misy ventiny ny resaka atao ao anatiny ao, ny afatra ampitain'ny mpanakanto dia mahafinaritra foana ny mitsakotsako ny resaka, satria dia zatra mitranga ao anatin'ny fiarahamonina no ho tantarain'ny mpanakanto. Mbola iverenantsika io lohateny io, satria misy lohahevitra anankiray mifanindran-dalana hoe tsy mahazaka namana roso, zany hoe tsy mahazaka namana lasa ny alozany dia finganina ny namana. Ary zany indraindray anisany ny atao hoe
toetsaina lomorona izay mikiky ny malagasy maro anisany keo mahatonga antsika tsy lasa lavitra satria mifampisintona miemotra isika mianakafo koa. Alefa ry zany iray izany a dia alahoery tompoko lahy sy tompoko vavy. Matetiki misa tenga kofamba mamira tamaru chitia andeti kantenga futetiki nazi chimazaka na mangaro swano mamusavi mamori kitiki itukiza nozefa maskine chimazaka vangaro swano chite na mangandarea mitanga vilava churoza zayaka tatono matiti. Sasa nkomba tuwana misi namanga tenga malazo komari kichaza no funde nilala apeza mpo si itonda no ziska kezea ano komba ngati nizengi manumbu kune andipuleza ulu maru maita fano efa mana ngatwera ngajara mampangila chano chutu vienga mnaesa pesele nipweka tafara fomampala eluza sakana no vatu mavete mlala ngapieka za eti mavita mlala Chimazaka na mangaro swano mamusavi mamori kitiki itukiza nozefa maskine Chimazaka vangaro swano chite na mangandarea mitanga vilava churoza zayaka tatono matiti. Pamusab, fanoko famalengi na manganuga fiena ngarach pesa botage. Chise ulumitanga kakasu pamorkea, fanoko famalengi na manganjari ufachila vitiazi. Chimazaka na mangaro, swano, mamusavi mamori kitigi, itukiza nozefa maskine. Chimazaka vangaro, swano, chite na manganjarea. Chimazaka toka ngano za chimadi Chimazaka na mangaro Swano mamusavi mamori kitigi Itukiza nozefa maskine Chimazaka vangaro Swano chite na mangandarea Mitanga vilava churoza za yaka tatono matiti. Mitandrema, mety hiverina ny pesta, tsy mifidy sokajin'olona, diovisan'andro ny tanàna, diovin'ny manodidina anao, raiso ny andraikitra. Ho anareo olom-boafidy, olom-boateny rehetra, raiso ny andraikitrareo, ampatsiahivo ny mponina famandringana ny pesta, ampio izy anadio ny tanàna sy ny manodidina azy. Vongory ny pesta, diovin'ny tanàna, azaparitaka ny fako, mifanampia amin'ny fanadiovana.
Lasa tika rehetra naraka ny tindinika hoentina tomboka lasy tomboka vavy. Ny fampianarana aloha no resantsika voaloha satria araka ny vaovao izay norenesinao teo dia nisan'ny ny fanapahan-kevitra no raisin'ireo teo anivon'ny faripiadidipy mpampianarana eto Analamanga. E Rampitso zany a no iverina ny fampianarana amin'ireo sekolim-panjakana eto amin'ny faritra Analamanga arak'izay fanapahan-kevitra ny raisina teo anivon'ny drain Analamanga, ireo talentsekoly, ny chef Sapia, ny chef Siskoa dia anomboka arak'izay ho amin'ny Rampitso zany a ny fandaminana amin'ireo sekoly amin'ny Sisko misa valo a eto amin'ny faritra Analamanga araka ny nambaran'ireo izay naka an'izany fanapahan-kevitra izany moa dia ny hoe mba ho fitsinjovana ny tombontsoan'ireo mpianatra no nandraisana an'izay fanapahan-kevitra izay ny amin'ny hoe ho fitaina ity taom-pianarana 7/18/2020 ity na dia tsy mbola nahafa-po aza ny famalin'ny fanjakana ny fitakin'ny mpampianatra. Eo zany no misy antsika eto Analamanga iny fanambarana iny a ohatrohatran'izay avokoa ve a ny any amin'ny faritra sasany ivelana Analamanga. Maromaro zany ny fanontaniana apetrantsika ary mila valiny ohatra ny napetrantsika tamin'ny farany teo hoe inona no fanapahan-kevitra, inona no tena atao amin'ity lafiny fampianarana ity satria mandeha ny fotoana be, ny ady hevitra mandeha ao, ny aya mitoetra any amin'ny ankizy, ny aya mitoetra any amin'ny ray aman-dreny, ny aya mitoetra ao anatin'ny fiarahamonina, ny aya mitoetra lasa mifampiahiana ny tsy miankina na ny fanjakana ny amin'ny hoe inona no iafarahany zao toetra raha izao. Ka mbola takina azavazava bebe kokoa zany ny fandehananjavatra raha ny tena izy ene a ao arinany hoe fitokonana ohatrany tony a dia tokony miaraka manao fanambarana zany hoe déclaration conjointe no atao. Inona moa zao ny tokony maharatsy an'izany? Hoe mijoro mihitsy ny ministra, iretsy ny mpampianatra avy nanao ny fitokonana, iretsy ny tompony andraikitra isaky ny faripiadidiam-pampianarana dia iombonana ny fanambarana, atao mafy ny fanentanana izay atao any amin'ireny mpianatra ny ray aman-dreny sy ny takan'izany ary melohan'ny anatanterahana ny fanohizana n'ilay fampianarana satria tao anatina 3 volana latsaka izay hanonitranga ny fikatsoana, misimisy toromarika, misy fifandaminana tokony hifametrahana miaraka amin'ny ray aman-dreny, miaraka amin'ny mpianatra. Efa mipetrapetraka daholo ve mikasika an'izany satria raha izay eto Analamanga izay zao ny resahana dia hoe mbola ho amin'ny Rampitso no ho raisina izany fandaminana izany ka tokony hipetraka zavazava kokoa zany ny makasika an'le izy rehefa nivoaka ve izay fanambaran'izay a tena à l'unanimité zany koa tena tokony apetraka mazava tsara, tena iombona ny rehetra izay nandray anjara tao anatin'ilay fitokonana izay fanapahan-kevitra izay sa mbola hitranga indray no hoe ny sekoly fotsiny no misokatra dia ny talentsekoly sy ny mpampianatra vitsivitsy dia tonga ny mpianatra fa tsy ao daholo ny mpampianatra na ny maro anisan'ny mpampianatra mbola manatanteraka ny fitokonana. Zany fanontaniana rehetrarehetra zany zany a tokony azava tsara isika dia mametraka ary tsy miala amin'ilay resaka nataontsika farany teo hoe any am'le hoe fanabeazana mihitsy zany e tsy tokony atao kilalao izany resaka zany manomboka any amin'ny hoe ny rafitra mpitondra hatrany amin'ny isanambaratonga ny retretra ao anatiny izay hoe miverina ny loha ny fampianarana araka ny tenentsika teo hoe nisy fahabangana teo milamina ve momba an'izay
ny fotoana banka indrindra indrindra aty amin'ny classe intermédiaire aloha mety azo alefalefa tsetsetsenaneo zay hoe izao zany tokony atao ampakarana klasy ny ankizy fa any am'le hoe isy ny fanadinam-panjakana efa mirafidrafitra daholo ve any fepetra hiatrehana andranjatry amin'ny 4 August ny fanadinana CEPE amin'ny 3 September ny fanadinana BEPC ary amin'ny 7 September ny fanadinana bakalorea. Amin'ny vanimpotoana sasany mantso hoe misy ny fahasarotana sy ny sisa satria tao anatin'iny taom-pianarana anankiray manontolo iny a nisy pesta, nisy rivodoza, nisy fitokoana ny mpampianatra, ahoana milamina tsara ve ny bagazy, zany hoe ny vatsy ara-tsaina hoentin'ny mpanala fanadinana hiatrika ny fanadinana sahandraik'io fanadinana tefitefy maika na tefitefy manta no atao ka hoe raha tany amin'ny deuxième période na firième période efa zay ndraiky io moa zao ny tetitetehana nyity fampianarana ity de hoe atreto no amerana ny zavatra adinina sy ny karazany de eo no ijerena hoe ohatrohatry ny ahoana ny fandehanana ny fanadinana efa mipetrapetraka ve arak'izay ny mpisehatra rehetra niditra tsehatra tena manontolo ve zato isanjato ny mpampianatra nanao fitokonana sa ahoana satria raha ny farany teo zao de nitsangana ny prive tao amin'ity hoe APLM de nisy ny taria amin'ny fanjakana taria de nisy karazana fifanoerana teo rehefa miverina ve ny fanjakana ahoana momba nyreto le prive reto ahoana momba n'le ry amin'ny fanjakana ery nisy ko to hoe site an-tanimbarinandriana de nisy ny site teny ministera amin'ny fanampiazam-pirenena fa amin'ny ankapobeny nefa de hoe ny avy any amin'ny an-tanimbarinandriana ny fotoana de avy eo milahatra maika ery amin'ny maine de nefa rehefa niverina ny fampianarana de aniditra antsehatra ny zahay avy ety amin'ny an-tanimbarinandriana aloha reto tapa-kevitra reto mbola misy ampahandraiky io ve eny amin'ny maine sa ahoana mila valiny daholo zany zavatra rehetra zany satria raha ny tena marina zany arak'izay le niteneniko teo zay manomboka any amin'ny tompona andraikitra prime ministra ve ministry ny fanabiazam-pirenena ve miaraka amin'izay tompona andraikitra any amin'ny rafim-pampianarana rehetrehetra any ny lehibe an'ny syndika isanisany a manao an'izay déclaration conjointe zay hoe teny miravina ny olana mbola tsy afa-po zahay hoy ny mpampianatra satria mbola amin'ny apahan'le zavatra nytakiana fa anao an'ity zavatra ity izay tokoa ve a no tena any amin'ny fisainany rehetrarehetra any de rehefa mandeha le izy de inona ny fandaminana anisan'ny fanontaniana mipetraka zao tazomina ve reo daty anankitelo reo tokony tonga de mazava tsara amin'ny terinandro ity zany na farafantarany ary amin'ny fiandohan'ny herinandro ary satria aza donoana fa tsy ny fanjakana rery no misehatra eo amin'n'ity lafi ny fampianarana ity tazomina ve reo daty 14, 3, 17 reo de aleo io petraka mazava tsara de mitady an'izay fomba atongavana any amin'ny fampanjarinan' zay araka ny tokony ho izy zany ny eo anivon'ny fanjakana raha tsy tazomina reo daty reo inona ndraiky io no mety fepetra mirazotra am'izany raha akisaka akisaka lavitra besa akisaka akaiky kely zany rehetrarehetra zany mila valiny satria arak'izay ambarantsika zay tsy tokony atao kitoatoa na fahavahana tefy manta ny raharaha efa nisy an'izany mantsy tany amin'ny vanim-potoana tany aloha tany nisy krizy politika ohatrohatra an'izao grevy ny mpampianatra de nanangonangona nyity karazan'olona ve tsy averoty ny fanjakana nanao ny surveillance nanao ny correction sy ny karazany avy eo anefa rehefa natao ny fizaram-bola ny vacation sy nina samy nahazo daholo na avy any fanjakana na avy any amin'n tsy miankina natsotsoana sy ny sisa efa nisy krizy politika teto nitranga tamin'izany fotoany zany mandray vola indroa ny olona satria ny sasany karamain'le ry amin'ny arabe ny sasany karamain'le ao amin'ny lapa efa nitranga daholo zany teo amin'ny vanim-potoana teto amin'ny firenena ka izay no mahatonga antsika miteny hoe ataovy matotra tsara ny fandaminan-javatra tsika mieritreritra hoe
zany moa lokalokana hoe foanontany am'izay lay fihetsehana tery amin'nykianja fa io ny gouvernement io mahavitazy anao ny fanovana sy ny fandaminana rehetrehetra olana angeza be le eo amin'ny lafi ny fampianarana e. De ataovy mazava tsara ny vahaolana mirazotra amin'izany zavatra zany. Ohatra fotsiny zao raha ny rahantsika nandre reny tamin'ny fotoanandro hoe eo ampanaovana ny fanadinana ara-panatanjahantena na ny education physique sportive ny mpianatra ny mpampianatra mpanadina mbola nanao ny fitokonana ho an'ny fanadinana BEPC zany ngamba mbola tsarontsika zay. De hoe tsy afaka mpanao fanadinana izahay fa mbola ao anatin'ny fitokonana. Atreto aloha zany tsika mbola tsy mahafantatra, mbola tsy nahalala vaovao hoe efa niainga ny fanadinana ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC ny EPS zany. Kanefa raha ny calendrier de fantatra fa tokony hiainga sahady amin'ny alatsinainy ho avy zao ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinana bakalorea. De ahoana zany, atao ahoana ny an'ny troisième ny taona fahasivy? Miemotra ve sa tonga de foanana? Raha foanana tsisy dikany ve zany zany taranzany? Kanefa zany zao anisan'ny tena nampandrilika ny mpampianatra sasany hoe atao ambanimbanin-javatra izany EPS zany. Mila valiny mazava daholo zany satria savy hifanosina samy mirazotra ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC sy ny bakalorea satria araka zany fambarantsika zany tokony iainga amin'ny herinandro ambony io ny adina ho an'ny fanadinana bakalorea ho an'ny EPS zany. Zany rehetrarehetra zany tenenina de indraindray mantsy zany janony eo amin'itony guerre de déclaration sy guerre médiatique atony fotsiny atao hoe manao fanambarany ny any amin'ny ministera de misy valindray rahampitso overy amin'ny mpanatantera ikerina ny mpampianatra nanohatra ny tefifandrirondrivotra eo tsy fantatrao mazava hoe inona marina ny tena zavatra iseho. Avy eo ambadika n'izany rehetrehetra zany a tokony azava tsara. Tsika moa dia tsy miala amin'n'ilay loha hevitra nentitsika tamin'ny farany teo hoe tena marary mihitsiny a ity fanabeazana eto Madagasikara ty. Ary raha misy fanohitra anankiray, raha misy tena zatra tokony ho atao laram-pahamehana farak'izay zokiny dia ny fanabeazana an'ireo taranaka reo satria ireo no ho tompony ty Madagasikara ty rahampitso. Ireo no tokony andrandray na amokatra, ireo no tokony andrandray na hitondra ny anjara brikiny ho amin'izay fampivoarana sy fampandrosoana ny ty Madagasikara ty. Ary tao anatin'ny vanimpotoana ny fandimbidimby dia tsy nazava mihitsy na ataontsika tsy nisy akory aza izany hoe politika nationale de l'éducation, politika pirenena momba ny fanabeazana. Tany amin'ny taona 7-8-8 nefa nanomboka niainga ny ady hevitra na tamin'izany aza nefa nitetehana tamin'izany hoe atao 6-3-3 ve sa tazomina ohatran'izao zavatra misy hoe 5-4-3? Inona moa ny dikan'izany? Eo amin'ny 20 taona eo zany a ny faharetan'ny fianarana hatrany amin'ny classe de terminale. Zany hoe tokony manao raha ny zava-misy amin'izao zany a manao 5 taona ao amin'ny ambaratonga voalohany manomboka T1 de mijanona any amin'ny T5. Manao 5 taona ao amin'ny ambaratonga faharoa tapany voalohany manomboka taona 5 mijanona any amin'ny taona 5. Dia 3 taona any amin'ny ambaratonga faharoa tapany faharoa zany hoe ny taona 50-50 ka hatramin'ny taona 20 ny terminal. Zay le hoe 5-4-3. De hatramin'izany efa nanovanovana ady hevitra tany aloloha tany hoe atao 6-3-3. Ny fitondrana maro karavalomanana tamin'izany tondrana raha tsarontsika de efa nikasany hoe foanana ny CEPE fa ajanona hatrany amin'ny 5e
ni enseignement primaire ni nazo ndray zany de hoe 7 3 2 any amin'ny rotona sisa mandeha makany amin'ny classe famaranana raha izay no tetetehana ny taona ahoana le votoatin-javatra ampianarina ny ankizy mihitsy de aza naninona ny ankizy programa mitovy ve ny atao ho an'ny isaparitra ahoana ny amin'ny lafi ny asa tanana ny amin'ny lafi ny fambolena ny amin'ny lafi ny fiompiana ny amin'ny lafi ny fitandrana reny ambanin'ny tany any amin'ny sekoly be volamena sy vatosoa any ambanin'ny tany so de orientena amin'izany ny programa any amin'ny faritra zay mahavanana kokoa any amin'ny lafi ny fambolena sy fiompiana sy ny karazany so de orientena amin'izany ny programa ankoatran'izay hoe fatra-pahalalana tokony hoaingy amin'ny maha mpianatra azy zany rehetrarehetra zany le atao hoe politika national tokony ajory indrindraindrindra ny fanomezana vana tena teny pirenena ny teny reny enti mampianatra so de zany no ampisokatra kokoa fa ahoana no ahatongavana any am'le tena atao araka ny tokony araka ny tokony ho izy izany lafiny zany zay no mahatonga antsika hoe tena ahafahana manaingy afampivoarana sy fampandrosoana ny foroboroboany ny fanabeazany eto Madagasikara fa io no atao faralahin'olona indrindra tsy gagy tsika raha marary iovana ny mpampianatra ny mpanabeany amin'ny fanjakana io mikikika io tsy ao ny motivation ny moyen sy ny rehetrehetra ahafahany manatanteraka ndray zatra tokony ho tanterahana tsy eo jerena indray ny any amin'ny lentam-pampianarana amin'izao fotoana izao memidina ne amin'ny ankapobeany lentam-pahaizan'ny ankizy e lentam-pahalalan'ny mpianatra e eo amin'ny teny enti mampianatra moa de hoe teny frantsay fa amin'ny ankapobeny ne tsy voafehy ilay teny frantsay e ary miavery ilay teny gasy e ary na izany aza tokony ilana fandiniany zany satria amin'ny fanadinana ofisialy eny misy taranja afaka manao na amin'ny teny frantsay na amin'ny teny malagasy ny ankizy ny manao amin'ny teny frantsay miambakavaka ny manatanteraka amin'la teny gasy a efa hafahafa ny firafidrafitry ny teny na ny fehezanteny ampiasaina mangyny fotsiny moa zany tenenantsika zany hoe miavery moraly tsika menakavy indrindrandrindra ny tanora ny ankizy amin'izao fotoana zany sansa sivika zany hoe tena beazina mba olom-pirenena mevery zany tsika tsy mbola hiditra aminy ny firy ny mahay mamaky teny sy manoratra sy ny karazana firy ny mandaony sekoly ara-dalàna tsara ve ny fotodrafitrasa mampisokatra ny saina ve ny fitaovana ampiasaina misy mpampianatra ny topoka izy no mividy ny eponge sy ny lakre ampianarany e zany rehetrarehetra zany anisan'ny tokony hoe amboarina ahoana moa mizara diplôma antsika CPE ozyny olona inona ny ilanan'izany CPE zany raha ipostule amin'ny hitady asa ianao nefa nefa atao le fanadinana misy an'le diplôma fa hoe zany nge deboritra PPC zany efa tsy matafiditra tsondra zany ny angatahana asa anaovana demande d'emploi fa nefa atao le diplôma zany hoe ndraindray zany tsika manao zatra tsisy dikany mialatsiny miteneny zany maka diplôma ianao fa aveo le diplôma tsy hita hoe raha mba mijanona eo amin'ny CPE moa fa zay mba vitan'le olona de mba azo kazenaiza ny olona manana CPE tokony azo raisina manao inona ny manana PPC na ny baka aza ane zao efa misy miavinaviny e tsy mety raha tsy mba hoe plus 2 na plus 3 na plus 5 na ohatraohatran'izany zany rehetrehetra zany mikorontana de tsy gakitsika raha mikorontana ny fiarahamonina zany nge le zatra tokony ho alamina zany le tokony amboarina e ka ohatrany hoe manaonao zatra fahatany zany tsiketo
mianatra ny ankizy dia mianatra tsy fantatra hoe ho tonga inona na lasa inona avy eo na azo antoka fa ohatraohatra ny ahoana. Raha mbola hoentina hatrany amin'ny tontolon'ny oniversite zany resaka zany, mbola tantara be reto oniversite tsy miankina maniry ohatra ny anany reto, ny olana any amin'ny oniversite mpanjakanany, ny sistema LMD ampiarina nefa tsy mifanindran-dalana am'izany ny zava-misy zany rehetrarehetra zany, ilay hoe politika pirenena ho an'ny fanabeazana. Ary zany tena tokony fakaina ty fotony ety no andrafetana an'izany hoe inona ny filana, inona ny tokony ampianarina ny ankizy, inona ny tokony tokony hamokatra tanora ohatra ny ahoany sika eto Madagasikara. Fa le sistema fampianarana atao eto amintsika mamokatra ankizy ho baikona fotsiny, mamokatra ankizy nefa ranyzany nany inona moa ny maripahaizana ananan'le ankizy zatra tsisy idirany am'le zavatra ataony sy le asa ataony ety aoriana ty. Ahoana daholo ny andrindrana sy hijerena an'izany, zany hoe tena goavana zany zatra miandro sy tokony atao eto am'le firenena no elona. Ary zay mahatonga antsika mbola miantso an'izay tompona andraikitra hoe raha tapa-kevitra ary ny isan'ny tokony rehetrarehetra miverina amin'lohany ny toedraraha, ataovy mazava tsara zany fanontaniana be dehibe napetrantsika teo zany. Atinge misy nge indraindrayhany misaina mihitsy ny voadona e, tsy hitantsony zay anasiana ny tongotra, tsy mazava ny repera. Ka raha misy tompona andraikitra tompoko nisy olana teo, inona le vahaolana, de tantara ao amin'ny olona zay zatra tokony fomba sy lalana izorana zany zao manomboka rampitso eo am'izay lafiny fampianaran'izay. Eo amin'ny loha efitra faharoa isika iverenantsika kely lay toetra ranotranga tao a Betafo, de avy eo moa le izy a nitatra nankany Antsirabe. Somary mbola ny famaofao koa aza ny fandraisan'ny olona niny vaovao iny, somary fitiniko kely vetivety a, nisy resaka nandeha zany tao Betafo hoe misy a mangalatra olona, misy a manao sorona olona, misy a manao alatra tolapaty. Ny tena nalazalaza aloha de hoe le trafikana olona zany no nalaza tao an-tanàna. De nandeha zany ny feo satria nisy fikambanana zay vahiny no mitantana an'le fikambanana. Fikambanana vahiny io zany mikarakara lafi ny ara-tsosialy. De io aloha zany no niaran'ny tondrombolotra voalohany hoe io fikambanana io de ao am'le tanàna ao, zany hoe le tanàna iorena n'lay fikambanana de tairizinao ny olona izay
anovana le trafik a soto tanzany a de efa nirohatra aloha ny fokon'olona tamin'izay nanao ny opération tao amin'io tanàna io may a ny 4x4 anankiroa an'ireo fikambanana vahiny no tompony. De tamin'izay moa ny tonga mitandro filaminana de nisy olo tena n'le vahoaka mihitsy avy eo nampidirina tao amin'le tanàna ny Sava nijery ny hoe aiza ny olona tehirizina ato zany, aiza ny ohatra anareo, de hoe tsy nahita nininina. Tatoriana indray zany, zany hoe andro vitsivitsy monja tato aoriana, mbola nanenineny be ihany ny feo, dia nentefa indray le izy tany amin'ny raha Josoa. Josoa dia olona izay niary, zany hoe nivarotra, manao tsena kely, miompy, manana kisoa be dia be, manao fambolena, sotrotran'izany, dia niakatra tao anatina vanim-potoana fohy izany ny arena sy ny fananany raha Josoa. Navita trano ngeza natao be tafona tany Antsirabe, mitatra foana ny tsenany raha Josoa. Efa misy hatrany amin'ny anakifito zany raha isaina ny tambarotra na jorony. De teo ndray zany nanenineny ny feo hoe mampanankarena be any raha Josoa, de mangalatra lakilosy, manao trafikana olona, dia mivarotra tolapaty. De nanenineny ndray zany zay feo zay tamin'ny manodidina hoe ty raha Josoa ty mihitsy ny mpangalatra lakilosy, mpangalatra tolapaty, mpangalatra olona. De tao anatiny ndray mpimaso tsy nampozina, arak'izay nisy niditra tao amin'ny tanànan'i raha Josoa, de velona ny antsoantso hoe misy mangalatra olona sotrotran'izany, mikikika avy aty anatiny, de eniny avy aty ivelany, de nirohatra ny fokon'olona. De teo zany nanaovana opération ndray i raha Josoa, de miropaina ny fananany samybata. Namananjaka Andrianavontosoa moa anisan'ny tantarany hoe nanana kisoa efatrany amin'ny 5 i raha Josoa, de samy nilanjalanja kisoa nody ny olona, nirofina ny etambarotra tao, samy sasany mitondra fanaka, ny sasany mitondra entambarotra, ny sasany mitondra biby fiompo, ny sasany namodika ny tanàna. De nitatra ndray koa le feo satria manana tanàna koa i raha Josoa any Antsirabe. De vetivety kely zany hoe tsy le olona tato be tafo akory nandeha nirohatra nakany Antsirabe, fa rehefa tafapita tao Antsirabe zany hoe amboarin'ny olona ao be tafo ny tanànan'i raha Josoa, fa manao mangalatra lakilosy ohatran'izany sy ny karazany. De nirohatra koa le fokon'olona tao Antsirabe a, nikarakara ny momba ny tanànan'le trano raha Josoa tao Antsirabe a, de lasa koa zany nivaky ny trano, hoanina, nalaina ny entana sy ny ohatrohatran'izay. Zay ny fandehananjavatra lintrano raha Josoa tato be tafo hoe nahitana lakilosy. De io lakilosy io zany de hoe lakilosy mpiangonana, nohoy le hoe misy manao opération lakilosy eran'ny tanàna, de aterina ao an'i raha Josoa zany ny lakilosy rehefa vita ny fivavahana isan'alahady, de alaina de iny lakilosy iny. Hitanareo zao fa io zao misy lakilosy, fa tony le lakilosy angalarin'i raha Josoa. Ohatrohatran'izay fandehanan'le tantara. Ny vaovao faraparany a entsika de hoe nisy olona samborina tamin'le fokon'olona tao be tafo zany a, misy anakifito no voasambotra atreto. Ilaza moa zany le hoe tratra tao an-tanànan'i raha Josoa tao ara tsy voray ao anatin'ireo anakifito no samborin'ireo, ary mbola mitoetra ao Betafo zany sy any Antsirabe ny emoraiga manometraka ny filaminana any antoerana. Le tranony raha Josoa ao Antsirabe zany a, anazy le trano
fa panofa avokoa izany no mipetraka ao amin'ny tranony Ratsosoa ao Antsirabe kanefa niaran'ilay fandrobana koa izany ilay trano tao Antsirabe izany hoe ny fananan'ireo le mpanofa ny trano Ratsosoa izany no voaroba raha ny tao Antsirabe fa ny tao Betafo no tananan'ny Tsosoa. Eo izany sika no misintona ny ady hevitra. Inona no nahatonga ny tananan'ny Tsosoa potika? Dia hoe mpanao trafika natao lapaty, mpanao trafika na taova, mpanao trafika na olona, mpanao trafika na inona ty lakolosy. Mipetraka izany fanontaniana. Ary io a tsika mahita aloha fa tena misy zany alatra taolapaty zany a. Sika mahafantatra fa efa manomboka mianaka maneran-tany ty varotra taova ty. Isika mahafantatra fa nanjaka teto amin'ity tananantsika teto Madagasikara zany alatra lakolosy. Fa zao makasika manokana an'le hoe taolapaty a atreto amin'ny tenenantsika zany. Firifiry zay hoe sarona ny taolapaty tatsy voasambotra ny olona saika anao trafika na taolapaty fa tao anatiny zay firifiry taona nitrangany ty alatra taolapaty ty zay de nijanona foana ny ankety teo aminy hoe nisy taolapaty tratra de nampidirina amponja lay mpivarotra taolapaty na le saika anao trafika le taolapaty. Fa mandrakitsika miteny zao ny tsy mbola mahazo valiny sika hoe anaovaninona marina ty taolapaty angalarina ty raha amidy de amidy amin'iza. Iza no mpividy an'io taolapaty io ary ny mpividy rehefa mahazo an'le taolapaty anaovaninona le taolapaty? Mahafantatra antsika hoe misy atodobe ao ambadika an'io alatra taolapaty io fa mandrakitsika miteny tsy fantatra hoe iza no atodo ohatra ny mahazo an'io resaka kidnapinga eto io e. Firifiry zay azo aseho sary mihitsy ny operation misy nahazo sary aza fa afaka andro vitsivitsy mivoaka rehefa mivoaka tsisy toyany nefa de mandeha ny feo hoe ry anina angezabe hony ao ambadika io kidnapinga io ry anina angezabe hony ao hono de eo zany tena mahametraka fantaniana lalina mihitsy amin'ny fomba fanaovana enquête judiciaire eto amin'ity Madagasikara ty. Ahoana ny tena fomba fiasan'ny tribonaly ny fitsarana tena afahana mahita hoe atraiza marina ny tena loharano hipohiran-javatra anankiray? Any an-dafy any raha voatratra hoe nisy karazana asa fampiororoana miseho ankoatra n'le olona nanatanteraka n'le asa fampiororoana zay mety hoe maty tao anatin'ny asa fampiororoana na voasambotra dia fantatra hoe avy amin'ny Alkaida hony e, avy amin'ny etat islamika hony e, ry anina hony loharano revendike alina na rehefa andreo montena nakarina zany le fanadiadiana de hita hoe tatiny loharano ny farany. Fa ny eto amintsika zany de malaza fotsiny le vaovao fa tsy hita mihitsy ny farany, tsy hita hoe iza ny tena manao an'le izy, angonina iza ny taolapaty, rehefa azo ny mpanangona le izy de alefa izy anaovaninona. De ohatran'izany ko misy mangalatra taova e, misy mangala jazy e, misy mangalatra olona hony e, fa mandrakitsika miteny tsy misy ny mametraka fitorinany noelle hoe mitory zay fa nitaovan'ny avanay nisy naka. Mandrakitsika miteny tsy misy manao fitarainana ngeny noelle hoe tsy hita ny avanay fa nisy nangalatra tao Betafo na ray aza tsisy fitoriana
malaza ny misy mangala jaza na mangala trolona ho fa tsy fantatra hoe olona iza le verina zaza n'iza le tsita iza no nitory dia feo ampelatanany fitsarana ve na eo ampelatanany mpanao fanafamitorana sy fanadiadiana ve zany zavatra zany a dia ataony fanadiadiana ka raha marina tokoa fa tena mpanao trafikana lakolosy raha Josoa na mpanao trafikana taovana ohatraohatran'izany dia ampiaro amin'ny raha Josoa ny lalàna tsamborony raha Josoa dia hoentina devant la barre dia tsaraina mahitsy dia mizio ka ahoana zany zao no anaporofony eto hoe tena mpanao an'le trafikana taolapaty trafikana olona trafikana lakolosy marina ve raha Josoa ahoana zao ny anaporofonan'izany ary raha ohatra ka voaporofo fa tsy mpanao an'izany raha Josoa mialamaina zany izy a fa nanany fotsiny potika tao anatin'ny indray mpimaso potika ao anatin'ny ray mpimaso ny fananany no nitondrotondro molotra nohono no hoe honoono nohono nitsao zay tsy fantatra hoe fonde sa tsy fonde zany hoe tena zava-dehibe zany tokony mba ahitana ny fahamarinan-javatra anankiray mitranga eto amin'ny firenena maître olala de tonga de nilaza mihitsy hoe tsy tokony baikobaikona tsony ny fitsarana satria efa zany ny zavatra mitranga tokony tonga de manao saisine d'office an'le raharaha ary rehefa raisina ny raharaha de tokony ho hitany farany hoe zao marina mikasika an'ity ka raha tsy naniny tsy naniny raha Josoa coupable zany ny fokon'olona nanao karazana fitsaram-bahoaka tamin'ny tsy marina raha mitranga moa zany ny zavatra ohatra an'izany hoe ndray nytsipindy de tsy hita nyfananany fongana nyfananan'olona ray manontolo ahoana ny réparation anjavatra ohatraohatra an'izany satria ny efa rany ange zany le zava-misy eto amintsika eto a ny resaka onoony fotsiny ohatra satria manirikiry mijery ny tranon'olona angeza be anankiray de irotaka ny olona akan'izay ao anatiny ao de rehefa potika io de tsy fantatra zany mialamaina na marina na tsy marina le resakiny zany hoe efa manomboka tena sarotra zany ny zava-misy eto tanàna tsy haiko raha azotsika no mahasaropady n'izany zava-misy zany hoe sanatri ny vava ve anao tasy ny menaka zany adiny mahantra sy ny mpanankarena erotahany mahantra ny olona manan-karena zany anisan'ny zahatra tokony hotandremana zany ndraindray koa moa le fananan-karena eto amintsika amin'ny akapobeany hoa de hoe na zany mpanao bizina be igagana mampanan-karena an'le olona na zany hoe tena nisy fomba hafahafa nananany arena rehefa manan-karena ve zany de tsy maintsy hoe nanao trafikana taovana nanao trafikana bois de rose na nanao trafika satria zany lay kolotsaina nambolena tao anatin'izay vanim-potoana faraparany teo zay misy olona ndray mitsipindy dia mahazo veo ity anakifiry mahatsangana vila ohatra ny maniry vetivety kely de vita de ozy ny olona hoe atsy normal zany ary inona raha mampanan-karena de lasa velona ny onoono sy ny tsao satria manomboka hatrany amin'ny mpitondra politika a de ohatraohatran'izay foana ny zava-nisy olona farak'izay tsotra tao anatin'ny fiarahamonina fa mba ministra kely tao anatina embolana velona hatrany amin'nyzafikitro kely ny av eo prime ministra kely tao anatina heritaona manana voara tena mbola afahana manao mana trésor de guerre politika tsy hita velively filoam-pirenena kely nandalo teo amin'ny toerana ohatran'izao tsy lanilaniana ny inona moa trésor de guerre ny anaovana iny politikany de lasa tonga ty amin'ny fiarahamonina zany zavatra zany ahoany ianao ny anankarena tapika eo ozy ny fiarahamonina fa nangalatra ianao zany manao trafika ianao zany manao an'izao ianao ka na de tena niary ampahamarinana tokoa possible ane tompoko zany hoe miompoky soa vetivety kely raha mahavanina de manan-karena ianao
possible ane zane ba nyenge tamna tambarta na kraye. Tena mety tsy nandry andro no tsy nandry alina ny trandraka nakaentana vezivezy tety sero velona ny tsenanao tsy maharaka tsony ato dia mba manokatra tsena anankiray fandroany dia manokatra fanotelony dia mba ohatraohatra ndray dia mengeza zany fiarianao afaka miary ampahamarinana zany hoe tsy azo atao ntsony ve ny miary ampahamarinana eto amin'ity Madagasikara tika mba niala tao anatina fahantrana ianao dia mba lasa mba nanananana dia mba lasa mba tonga manamanan-karena eo indrindra zany no hidirana amin'la iran'ny mpanakanto teo hoe tsy mahazaka avana roso hoy elidio eno tsara ane la tonkire eno tsara fa tena anisan'ny mahavoatsika eto Madagasikara lasa tsika zany raha ohatra hoe samba nahantrantra teo ihany dia mba niavitra ny anankiray dia mba nisondritra dia mba niarina dia mahasorena an'la sasany efa hoana ianao no tafa vetivety eo zany e dia amoronana ny tiatsanga tsy hamanorana tika finganina ka atao zay ampiborotsaka azy dia tena lasa toetsaina mipetraka le ory avamanana dia ivavahanao na hozoninao le olona tsy hisontra na hopotika na hofongana ny fananany ka raha misy okazion anankiray ahitana hirika rava ao anatin'ny ray mpimaso zay misontra dia sotonina any amin'ny firenena sasany any ane tompoko zany hoe amerika ry Etats-Unis ohatra ndraintsika ohatra tena fierté amerikana zany hoe olona niainga tamin'ny tsy misy ka lasa nanan-karena tena irere andy ary atao modely asaina mitetitety sekolo manazava hoe ahoana na nanaovany le exploit zany Bill Gates zany ane tao anaty garazy tompoko tao anaty garazy tsotsotra kitotonina moriporina nampiasany tsainy nanao an'io Microsoft io ordinatera manerantany ampiasaintsika io Bill Gates anisan'ny voalohany mpanankarena manerantany izy ary fierté amerikana zany iriariany amerikana ny fananana olona miainga avy any amin'ny tsy misy mpanankarena fa ny eto amintsika raha misy olona miainga any amin'ny tsy misy ka lasa mpanankarena dia mpahangalatra ary io ny anisan'ny fahalovana napetrakailay sistema fanaovana politika teto tsisy afaka iotra mihitsy zany raha tsy mangalatra na manao kolikoly satria lasa generalize le fanaovana kolikoly eto Madagasikara dia lasa miredareda fialonana mandrakariva ahoana moa zany ty ady ataontsika ty le ady atao nyfantranika ahoana moa zany hoe Madagasikara mandroso Madagasikara mivoatra Madagasikara miarina le fiainan'ny olona tsirairay mihitsy ngeny miarina e zany hoe mety nisy olona nahantra be dia mba efa mahantra kely izy avy nahantra kely izy dia efa mba lasa antonotonony avy antonotonony izy dia lasa mba manamanana avy manamanana izy dia lasa mpanankarena zany ne le hoe mandroso le firenena dia mandroso manaraka an'izay a ny fiainan'le olona tsirairay ao anatin'io firenen'io zany hoe atrany zany misy zatra tokony amboarina raha tsy nanao ninino raha joso hafa dia hoe noho ny arenany fotsiny namoronana ny hoe nangalatra taovy e nanao trafika na lakilosy e sotraohatra an'izao a dia mba tsy rariny nanaovana azy ary raha nanao an'izany izy dia tena tokony hoentitra tsy amin'ny fomba mazava ny anaporofon'ny fitsarana dia rojona izy dia alao izy izy io ga mendrika azy ny sanction na dia tsy tokony atao aza aloza ny fitsaram-bahoko zany nahoana nahoana e ary zany anisan'ny olana ao anatin'ny situation zao ne mahatonga antsika miresaka hoe mba aiza zao ny andraikitra na misy filopoko tany ve tao am'la toerana anisy an'la tanàna mba misy be ny tanàna ve afaka nandamina ve zany zao ny mpiaramonina sy ry rajosoa zany nge le hoe mba homeo fahefana ny olona ny fotiny any e fa raha sotasotam-piarahamonina fotsiny hoe satria nanan-karena le olona dia mahasosotra na manirikiry mahita azy manan-karena mba tsy rariny tsy mazaka havana roso araka le hira eno tsara fa fanomboany kely fotsiny e eno tsara le tony le hira
kina manga to asa isa galera. Am shodi mari nin rek fa samanga ninazi. Apadari fiena nga tenga mi kuku ka tenga mi tadi. Po saka matete ki misa tenga ko pambama mira ka maru chitia andet ki antenga futete ki nazi. Si mazaka na manga ro suano mamu sabi mamori kisidi. Itu kiza no zefa maskine. Zay titia namana anjary zay lehira ka rahotra ka zany lay toetsaina dia tena mila ezaka be ny manalan' zany zany ilana le fanadiovana ny tanàna. Zany ilana le fanadiovana ny fanovanjavatra eto Madagasikara. Raha resintsika ty resaka kolokolo ty, raha resintsika ty hoe fanaovana trafika isan-karazany ty, zay matetika ane ny tena mahatonga le trafika miroborobo dia ny olona matrehitre manam-pahefana any ambony any no midikte andrany zavatra zany a, dia mba hifampatokotsika ka tena hiary amin'ny fomba madio, hiary amin'ny fomba mendrika ary hiary amin'ny fomba marina. De mba ho azo ny saitsika ekena hoe rehefa mba misy gasy tafana misy gasy mba niarina tao anatin'le fiariana de mba irehareana ary raha ny tokony ho izy ary tokony mbola atosika izy isolotra bebe kokoa ary zay mba tafasolotra de mba misintona n'le namana sintona an'le namana mba hiara isondritra fa raha mipetraka zay fifanampiana fifanomezan-tanana sy ny karazan'izay lasa vetivety tsika eto amin'ity Madagasikara ty e. Fa maninona moany tsy normal raha misy gasy misondrotra? Fa maninona ny tsy taitry tsika menakavy raha sinosy karana misondrotra? Ny karana ny mifanampy e. Raha manao perta manao échec ny varotro ny sasany dia ampindramin'ny sasany vola hiarina. Misy kisonoa vatiko boribory nefa afarany sasany tongava tia Madagasikara vao mena fora tonga ty e. Ary ny eta fanjakana sonoa mamatsy volan'ny olony miparitaka eratany hiavo tena. Ary ny sinoa tonga ty amintsika ane mety sinoa reradreraka any amin'ny tany any fa mifanohana izy tongeto de velona. Fa isika menakavy mifamono toerana eto, mifamono toerana. Ka angamba intrangana kiray iny tompoko tena tokony hitsanganany ny tribonaly, hitsanganany ny mpitandro ny filaminana, tena ametrahana ny marina indray mandeha. Intrangany seho tany betafy iny mbola manabe vono hoe ilaina ny fifakana ny fotiny any ome moyen ny fokotany. Zany ane zao raha ohatra ka mba nanana moyen ny fokotany a mba voary ny fananany olona aloha dia samborina zay mpanao meloka dia alefany ny fitsarany e. Ary ny fahatelo dia mba tokony ampiasa saina ro tsakotsakotsika hoe ho aiza ny fiarahamonina. Raha hitranga manerana an'ity Madagasikara ity zany hoe andao hoatsika andao hoatsika andao hoatsika anao operation an'izao ka anao operation an'izao ka anao operation an'izao ary raha rahapokin'olona mihitsy manao an'le operation tsy hifankahitana ny zava-misy eto raha izay no iseho ka de mbola tsy lasa lavitra ny toetra raha tompoko fitsakotsako ihany a zany resaka zany.
Mety tamin'ny loahevitra manaraka isika. Dizan le tokony lasa tamin'ny farany teo fa dia hoentintsika izy. Makasika ny continuité de l'état. Fitohizan'ny fanjakana. Efa nanovantsika resaka matetitetika ity continuité de l'état ity. Zany hoe raha nisy zany fanapahan-kevitra noraisin'ny mpitondra teo aloha dia misy mpitondra vaovao atoriana tsy afaka manovan'iny fa ajaina ny continuité de l'état. Zany hoe raha nisy fifanarahana nataona mpitondra teo aloha tamina vahiny ohatra na de fantatr' izao ary zany fifanarahana zany fa tsy mitondra soa ny firenena, mamboatry an'ilay firenena, manindry an'ilay firenena, de tsy azo ny avy ato aoriana kitikitihana satria raha mikitikitika an'iny le ato aoriana de tsy manaja ny continuité de l'état. Ohatra ny tapahany tany aloha tany fa raha misy IDE investissement direct étranger eo amin'ny fitrandrahana arena ambanin'ny tany ka raha mitrandraka ny arena ambanin'ny tany eto amintsika ny matanjaka avy any ivelany, orinasa matanjaka avy any ivelany, de ny ray isanjato ihany no anjarantsika malagasy a, fa ny sivy amby sivifolo isanjato avy amin'izany fitrandrahana zany a de an'le orinasa mpitrandraka. Tsy azo ny atoriana kitikitihana satria tsy maintsy ajaina ny continuité de l'état. Eo zany hoany mbola mametraka ny inona zany ny sens, inona ny tena hevitry ny atao hoe élection. Ny atao hoe élection raha ny tokony izy de mitondra mankany amin'ny fifandimbiasa an-toerana. Ary zay indrindra ny diso am'le atao hoe élection mijanona eo am'izay fifandimbiasa an-toerany zay ny antsika eto Madagasikara hoe miala eo amin'ny toerany io ndray aloha rakoto a fa mba rahabe indray no mipetraka eo amin'io toerany io fa ny continuité de l'état mitohy foana ihany. Raha ny tokony ho izy zany tena hoe alternance fifandimbiasa paefana ary fifandimbiasan-kevitra zay ny tokony ho ambadiky ny élection. Mato tsy fidina tsony ny olona anankiray zay mpitondra teo aloha fa ny fidy mpitondra anankiray hafa de misy hevitra tsy mitovy. Tsy nety lay nataon'ilay hevitry ny teo aloha satria mahantra ny firenena. Aleo a mandeha mankato amin'ity hevitra anankiray ity satria izany hevitra zany a mety hanatsaratsara kokoa le fiainan'ny firenena. Etazonia moa no nalaintsika ohatra tamin'ny farany teo ny fepetra rehetra ny raisin'ny Barack Obama tao anatin'ny valo taona nesany. Rehefa tonga teo Donald Trump dia noravany daholo ary napetrany azy ny heviny rehetrarehetra zay niteneniny tany mifampelezan-kevitra no nitanterahany. Normal zany satria demokraty Barack Obama, republikanina Donald Trump mifandakana ny fomba no ny fijerin'ireo ara-toekarena raha tsy mitovy ny hevitra, mifandaka ny fomba hijeren'ireo fiarahamonina na ny lafin'ny sosialy tsy mitovy ny hevitra. De rehefa nandenaka any amin'ny republikanina zany mpifidy amerikanina de mieritreritra fa aleo ialana indray le hevitra napetraky ny demokraty fa hiditra amin'ny hevitra hoentin'ny republikanina. Fa ny eto amintsika de manao fifidianana antsika fa miala fotsiny rakoto de mipetraka rabe fa ny continuité de l'état mipetraka ihany. Raha nametraka an-tany aloha tany resaka flottement monétaire, fitsingevahivan'ny vola, tsy isankitikitika an'izany, tsy isananao remisankozy an'izany mpitondra rehetrarehetra tatoriana nefa efa tany amin'ny roapolo taona lasa zany napetraka. Raha ny sokafana ny midy
marché interbancaire de devises. Napetraka ny matanjaka iraisam-pirenena izany dia tsy maintsy nampiary ny mpitondra tamin'izany fotoana izany. Tsy nisany kitikitika an'izany ny mpitondra tatoriana satria tsy maintsy ajaina ny continuité de l'état. Izany zavatra izany nefa anisan'ny fototra nampahantra ny malagasy, nampihena ny fahefa-mividiny, nampitotongana ny sandam-bola malagasy fa tsy azo kitikitihana satria ajaina ny continuité de l'état ary bediny ny any ivelany ianao. Raha ohatra ka manova an'izany. Ka inona izany le tena sansan'le atao hoe élection? Raha tazomina daholo ihany izany principe izany. Ny resaka code minier efa tamin'izany mametraka hoe ray isanjato ihany ny an'le firenena fa ny 5 amby 50 isanjato ho an'le mpitrandraka. Tsy samy kitikitika an'izany tompoko. Tsy samy kitikitika an'izany satria ajaina ny continuité de l'état. Raha misy mpitondra zany mba mieritreritra hoe andao ravana ny fifanarahana amin'ity orinasa ity dia asaina mody le orinasa satria tsy manaja ny fepetra an'izao sy n'izao sy n'izao sy n'izao, tsy azo atao satria efa ny fanarahany ny tany amin'ny fitondrana tany aloha ka tsy maintsy ajainy ato ariana noho ny continuité de l'état. Ary izay io mahakizo faratsika mianakavy io ny zava-misy amin'izao fotoana izao ary tia ny ngeza be indrindra. Tena ngeza be indrindra avy eo ambadika an'ity le continuité de l'état tia dia le resaka privatisation. Privatisation. Tany amin'ny taona 5/87 nanomboka napetraka izany mbola teo amin'ny fitondrana ny amiraly de Tiratsiraka. Rehefa ampanina ny sosialisma dia ifampiraraha ny Banky Mondiala sy ny FMI sika dia nampiarina napetraka teto Madagasikara ny PASS, programme d'ajustement structurel, fandaranasa ny fanitsiana ara-drafitra. Ary nanomboka tao anatiny zany programme d'ajustement structurel zany no hoe miataka amin'ny fitantanan-draharaha ny fanjakana. Atao ny privatisation na ny fisitahany fanjakana amin'ireo orinasa ny tantanana teo aloha. Anisany ohatra ny solika mbola mampatsiahtsika fa tamin'ny vanim-potoana tany aloha nge ny fanjakana no ny tantanan-drany solika zany tamin'ny alalany antsoina hoe solima. Fa rehefa niterena avy eo ambadika ny privatisation tsika dia tsy maintsy nomena ny tsy miankina ny fifehezana ny solika. Fa za dia miteny amintsika fa na ireo firenena faraky ny matanjaka ireo aza zay nampirisika antsika anao an'izany privatisation zany a dia misy secteur misy seha-piariana fehezin'ny fanjakana tsy homeny ny prive na oviana na oviana. Ao a Frantsa ne misy banky mpanjakana frantsay e. Ao a Frantsa ne ka société d'état no misahana ny fitaterana an-dalambe e. Société d'état no misahana ny fitaterana tanety e. Société d'état no mitantana ny fitaterana anabakabaka e. Zany hoe na ireo fanjakana farak'izay matanjak'ireo ara dia ilay sehatra miantoka ny fiainam-bahoaka mivantana dia tsy homeny ny vahiny, tsy homeniny tsy miankina fa ny fanjakana no mitantana azy. Fa ny antsika tsy misy tavelana ray azy noho ny privatisation eo amin'ity lafin'ny solika ty ka rehefa natomboka hatrany ambadiky ny taona 5/87 teo amin'ny taona 5/97 teo ny tena nezakazaka be ny privatisation. Tsy nisy nanova ny principe an'izany ny tatoriana. Tsy nisy nanao remise en question an'izany ny tatoriana satria ajaina ny continuité de l'état. Ary indraindray aza lasa karazana felantsiny mifandrebirebe ny resaka sika moa tsy manana solika ko zay lasa fiarovatena le izy lasa passe droit. Anefa dia voalaza atsika manana ny be milanga manana ny tsimoro sy ny karazany
ka andao ara atao hoe ratsy manana solika antsika tsy voazaonge zany zany ny fantatra tsy voazao zany ny fantatra fa nanomboka amin'izay hoe nazahoana ny fahaleovantenany makaty ve tompoko raha apetraka fa tsy manana soloka tsika fa voatery tsy maintsy manafatra ny velany ary zay no mahatonga ny vidi ny solika ambony dia ambony nanomboka tamin'ny taona 50 makaty ve tompoko dia tsy mba misy manam-pahaizana hitady fomba inona ny vahaolana ahoana ny tazomana nio vidin'ny solika io efa trany amin'ny repoblika faharoa ngeny nanaovana an'izany hibride zany rehefa nitazomina ny hoe teo ampilatanany fanjakanany fandrarana momba ny solika voafehny hoe ahoana ny tsy ampikaikaikany olona eo amin'ny lafiny hoe fanjifana fa ny olana de ity satria mpamatsy vola mahazatra dia niteny amintsika hoe privatizeo omeony tsy miankina le resaka soliky fa ny olana dia zao inona ny fitsipidalao rehefa menany tsy miankina ve le resaka soliky a tsy afaka tsy afaka mitady fomba hafa kosa ny fanjakana hamahana olana raha ohatra ka manao an'izao setrasetra ataony zao ny mpandraraha momba ny solika zany ane mba tokony hitatany anatin'ny fifanarahana rehefa mprivatizena ny solika hoe atramin'ny folo taona ve na atramin'ny dimy ambe folo taona ve ny tsy afaka mamorona concurrence ohatra ny etat fa raha ny tokony hoy zany raha am'izao vanotaona hoe roapolo taona ty aoriana ka mba tapa-kevitra ny etat hoe aa alao misy ampahana ho raisinay eo amin'ny famatsiana solika anatiny na ohatraohatra nyzany na mba amahanay ny olana ny fehezanay amin'ny vidiny ity solika ty de tsy azo atao ve zany raha tany amin'ny roapolo taona lasa no nomenany tsy miankina ny banky akehitriny ve tsika tsy mahazo mamorona banky ho antsika tsony tsy azo ny fanjakana atao tsony ve manafatra solika zay le ary le tena olana de zay le compréhension bêtement an'le mpitondra hoe satria tsika manao privatisation de tena ny tsy miankina manontolo ny solika any tsy miankina manontolo ny banky any tsy miankina manontolo ny fifandraisan-davitra any tsy miankina manontolo tsy afaka midikiditra intsony fanjakana fa hatramin'ny roviana ny fanjakana ny tsy afaka midikiditra intsony io aza i Etats-Unis zay championny néolibéralisme champion ny libre échange miditra amina protectionnisme douanier am'izao fotoana zao miaro ny tsena anatiny ao aminy fa itsika kosa ve rehefa mba mahatsapa fa diso manjakazaka loatra reto le orinasa tsy miankina misehatra mijaly loatra ilay mpanjifa eto amintsika no ilay setrasetra ny matanjaka iraisanpirenena de diso ve raha tsy hijery fotsiny le fanjakana fa hiditra antsehatra privatisenao ny banky de ny fanjakana tsy mahazo manokatra banky de ny ekenao zay principa zay ny eritreritra ianao fa mahatonga ianao nanaiky an'izany principa zany zay mpitondra tany aloha tany mba mieritreritra hoe atsara ny fireneny zany na apetin'le fireneny fa rehefa teorina ve rehefa raha mahita fa tsy tafavoaka le firenena tsy tafavoaka noela de mbola jerena fotsiny ohatrany zao ve de le mpitondra fanjakana ve sy ny zanaky ti nosy ty ve zay lazaina fa maro ny manam-pahaizana ao anatiny tsy azo atao ve no mitady vaaolana eo anatrehan' zany eny e
Andao atao hoe tsy mampaninina raha tsy afaka manao fanjakana. Fa ny zanaka malagasy no manam-pahaizana ve tsy afaka manao? Tokony ho azo ny fanjakana ataone. Ny manampy ny mpandraharaha malagasy na manampy ny zanaka malagasy manam-pahaizana eo amin'ny lafin'ny solika ohatra e. Hoe ty ny vola. Atsangany ny orinasa andany lisany manafatra solika. Orinasa gasy io. De reto malagasy reto no manafatra an'le solika hifaninana amin'ireto vahiny reto. Tsy maninona tokony ho azo ataona tsy hitatrasy eo ambadika izany aza ny fanjakana. Fa manampy ny fanjakana. Alefaso ny fifaninanana. Tsy maninona. Mety ho fanina manokana ny ivelany mihitsy aza ny olona anao an'izany. De avela hiditra amin'ny fifaninanana avy eo toanana. Toanana. Ary rehefa mba misy malagasy afaka mifanina, satria manahirana angery zareo samy vazaha rehefa ry zareo mifaninana dia miara-mampakatra izy e, tsy mifaninana ny ataony. Fa manambatra ny heriny, migioka maksimum de tombontsoa, mifarafabehany tombontsoa. Ary tsy mampaninina azy na memenina le vahoaka ao na kenda le vahoaka ao na milatsaka ny fahefa mividiny ao. De zany tokony mba hijereva ny fanjakana hoe maninona moa tsy tadiavina ny fomba mba hiarenana hoe ino fa mba nisy mpandraharaha anankiray afaka mifaninana eo amin'ny lafin'ny solika gasy io. Io fa mba misy mpandraharaha anankiray afaka mifaninana amin'ny Telma sy ny Airtel sy ny Orange amin'ny telefony mobila io. Io fa mba misy banky anankiray mitsangana ka tena malagasy daholo no aksionera ao, tompony petrabola ao. Mety misy kodiposy avy aty amin'ny fanjakana, avy aty ambadika aty. Fa eto zany tsy fantatra hoe rovina ny vomba hisy an'izany hoe opérateur afaka manao an'izany. Tsy fantatra. Rovina vomba misy opérateur malagasy afaka mamokatra solika. Tsy fantatra. Rovina vomba misy opérateur malagasy afaka mitantana manokatra banky. Tsy fantatra. De mibrida neto le firenena. Anjakazakany zay matanjaka avy amin'ny velany rehetrarehetra any. Eto moa ny gasy ara mompitehanako jereto nazo ny rajoso ako. Zay mpandraharaha gasy mba mahatrehitre mba afaka miaingaainga kely mba tena miary manao nyfandrarany. Kapaina amina hetra, kapaina amina ohatra, tsy avela mitraka. Mba mety misy malagasy ene manan-kevitra manam-pahaizana fa tsy manam-bola. Firifiry emigasy mba miditra amin'itony le microcredit itony fa tena mampahantra. Anefa le microcredit tokony hoe mba hampiarina an'le olona de mba mindram-bolany amireny le olona tompoko fa boka ambony de ambony aloha ny zanabola alaina. Ary tsy azo anaovana kliolio raha vao tarandray andro na ny roa andro tonga de ambony be ny sazy. Ny fanananao amin'io raha ohatra ka makaray alina ianao, fananana ray tapitrisany atao antoka. Ka raha tsy voaverinao ny ray alin'ny olona, fongana ny fanananao. Zany ny prinsipa an'le microcredit. Vo miazany makany amin'ny fampahantranao firifiry ny efa niditra ny gadra na very fananana. Na ny fohifohy volo vo matafaverina ny volan'ny microcredit alaina. Tsy resahana tsony karazana vola autorise amin'itony inona moa ty opérateur mobile tony. Ambony de ambony. Olona tsy azonao manao communication kory ianao fa tsy azo le olona fa misone libre lasany crédit. Mba mitsatoka kely eo anatin'ny message ianao miena ny volanao. Miampy an'izay mikimaky rehetrarehetra fangalaram-bola hoana. Tsy azo teneniny zany, tsy afaka miditra amin'izany ny fanjakana. Ny gasy raha teo koa moa tsy mitaraina. Moramora. Ka fahotana mafato ve? Raha tena mba mitady ny fomba hiarena antsika menakavy mba hampio le gasy. Fantatra daholo ny karazana budget miasa ao anatin'ny fanjakana io e. Fantatra nefa misy an'izany caisse noire sy ny karazany zany e.
ka na izany aza mba hitadiavana fomba mba tsy hoan'ny tombontsoanao sy ahodikodinao anaovanao gestion politika sy notrotran'zany anaovana trésor de guerre ny caisse noire tsao de mba tokony anaovana zahatra tsara ho an'zany hoe andao mba hanandratra olona ijoro hitraka azo atao zany e hoe mba io misy banky gasy misy manam-pahaizana momban'zany eny e fa izao le fanjakana gasy indray a no mampirisika ny fonctionnaira gasy hanabevo mipetrabola any amin'ny banky vazaha zany ny zava-misy anefa rehefa tena dinihana le sistema amin'ilay privatisation privatisenao ny banky raha ny tena marina zany tokony prive no mitantana an'le banky kanefa le banky rehefa mitsangana banky mpanjakana frantsay zany hoe nalàna teo ampelatana an'le fanjakana fotsiny le banky mba tsy ho banky mpanjakana malagasy de atao privatisation fa rehefa lasa privatise le izy a banky mpanjakana frantsay no mitantana azy de saika ohatraohatran'zany daholo zany total zany ve de mieritreritra antsika fa tsisy idikidiran'ny fanjakana frantsay zany firifiry zany teloma zany nge telecom français ao ambadika anisan'ny ao ambadika an'zany e marina fa misy lehibe apetraka eo fa maninona ny lasa ohatran'zany le principe hoe terenao ny olona anao privatisation fa av eo raisin'lele société d'état any aminao le zavatra terenao ny anina atao privatisation fa raisin'ny société d'état any aminao le zavatra le fanjakana tsy afaka mihetsika le fanjakana tsy afaka mametra any hoe aza atao ohatra an'io vidinentanareo satria voafantotra ilay neolibéralisme voafantotra ilay inona moa libre échange voafantotra ilay libre concurrence ny malagasy tsy ampahitana mangirana mihitsy ao anatin'izany privatisation zany mifohifohy volo aza zay mpahandraraha malagasy mba te hitraka atao anatin'ilay firenena zany hoe nampirisihana antsika hiditra amin'ny privatisation hoe oka tsy ny fanjakana ny tantana an'io fa av eo nefa orinasa mpanjakana vahiny no mandray an'ilay orinasa avy eo efa karazana fanjanahana ihany ange zany ry noel e fanjanahany zany mikimaky fotsiny betsaka ary tsy azo kitikitihany zany endry mpanjanahana zany satria zay lay continuité de l'état karaha mbola zay ny sansan'ny élection hoe ametraka olona fotsiny a fa mitohy zany sistema zany a akoa bon mody prive ny asaina maka an'lizy fa le tahan'le any amle firenena vahiny ihany ny ao ambadika ary raha vao kitikitihanao io prive io tonga de mitrerona anao lay etat tompon'ilay orinasa ka maninony sika tsy mijery an'izay fomba hiarenana kendangetsika ratsolika jerety resaka fitaterana problemy eto tanàna ty mbola manampitrotraka an'izany ny midy mbola manampitrotraka an'izany ny flottement tsy azo kitikitihana noho ny continuité de l'état ka raha misy zany fanamboaran-javatra tokony amboariny zany tafiditra ao anatiny reo fondation daholo zany resaka resantsika zany tompoko lasy tompoko vavy eo satria anisan'ny mahakizo farany zao firenena zao anisan'ny mahakizo fara an'izao firenena zao Thank you.
amaranantsika ny tintinika ny lafiny raharampirenena raharaha politika hafahafa moa le fisehonjavatra amin'izao fotoana izao hoe point anakiroa no resahana tsy de ho lava angamba fa de anjarantsika rehetra no mitsakotsako. Ny point voalohany any de ty le hoe misy hery politika miforina miaro ny datim-pifidianana, miaro ny hoe oka tsy ho kitikitihana io datim-pifidianana io. Ny point faharoa de ny resaka nataon'ny SUNY hoe antsoina zay kandida sy mpanao politika anao pacte, anao pacte zany fampiraraha hoe anina de mba sy lany io zany de mba ekena. Inona moa zany tena komba ataon'iza eto am'le firenena? Raisina aloha le voalohany hoe misy hery politika mivondrona ary kapikapihany olona fatapatatra daholo le ao sy ny hoe iza ny olona toanany, de mitsangana izy ireo zany ary milaza fa arovana ny datim-pifidianana navoakan'ny governemanta Ntsay Kristian. To hoe vovonan'ny olom-pirenena miaro ny sata repoblikanina sy ny demokrasia, de zany vovonan'ny olom-pirenena miaro ny sata repoblikanina sy ny demokrasia zany a de miaro tandre mikitikitihany zany datim-pifidianana 7 novambra sy 19 desambra zany a. Akisa adresy tila fa iza mety ikitikitika an'izany paraingo? Ireto vovona ampirenena miaro ny sata repoblikanina sy ny demokrasia reto amin'ny alalan'ny sata repoblikanina sy ny demokrasia de fanovana amin'ny alalan'ny fifidianana no atao, fanovana amin'ny alalan'ny fifidianana no atao. De tena mba lasitsika aloha iresaka fa inona marina kay ty atao hoe fanovana ty? Fanofana nanomboka tamin'ny 2009 nanenineny be zany hoe ho an'ny fanovana ty tolona 2009 ty a, fa dimitaona ny odikodina tao anatina tetezamita ny raha ntsika nahita ny savoritaka antranga. Io tolony depute 70 io no hitondra fanovana. Fanovaninona vita le tolona noravana am'izay le tolona, inona niova? Rajonary mampianina ny esorina ary ty eo ihany ny governemanta Tsaiky. De fanovana zany ny aly mahafaly niditry Tsaiky Kristian avy amin'ny Mapara, de niditra ny timy maniditra Mapara, niditra ny HVM ao anatin'le governement. Atreto aloha tsy hitako inona ry tena vaingana akoatran'izay zavatra niovo zay hoe niova ny governementa. Jereny efa rahan'ny tolom-pampianatra e, jereny efa rahan'ny syndicat e, inona ny zavatra tsy nitarainana teo amin'ny kianjany 300 me aiza? De zany sokajon'olo zany ihany a mbola mandresy lahatra hoe anao fanovanytsika fa ny fanovana de amin'ny alalan'ny fifidianana no anatanterahana an'le fanovana. De lasa ny saina fa inona marina le ovana sa iza? Raha nyfandraisana an'izany mantsy satria élection présidentielle ty arovana ty, nyfazahoana azy de hoe andao anao élection a de alany reto mpitondra ankehitriny reto manomboka amin'ny filoham-pirenena de apetrak'eo ny solony de miova zay
miala le mpitondra zao dia mametraka mpitondra vaovao. Ka tsy izay foana moa ve no natao isak'izay élection présidentielle. Nisy élection ge tamin'ny 5/17/2020. Nisy élection ge tamin'ny 2/18/2020. Nisy élection ge tamin'ny 5/18/2020, élection présidentielle taolo izany a. Nisy élection ge tamin'ny 3/17/2020. Ny élection ny 3/17/2020 nalany diteratsiraka dia napetraka Safy Albert. Dimy taona taty aoriana nanao élection présidentielle indray, nalana indray Safy Albert dia navery ny diteratsiraka. Élection raika amby 2/2 indray, oka indray aloha izay ny fanoroany diteratsiraka apetraka maro karavalo manana. Élection ngeny présidentielle ngeny natao 2007, élection présidentielle ngeny natao tamin'ny 2013. Ary iny élection tamin'ny 2013 iny tsy adiniko ato amin'ny lohako ato mihitsy ny zao ohatran'izao resaka tao zao fa nadaladalana olona natao tamin'izany hoe ny fifidianana ihany hoany ny voantsika amin'ny krizy, ny fifidianana ihany hoany anapitra ny krizy siklika eto amintsika, io fifidianana io ihany no ampananina amin'ny Madagasikara dia natao tery vaimanta ny élection tamin'ny 2013. Dia inona? Tsy ampidimy taona akory tsika poka indray ny krizy siklika. Dia miatrika krizy indray tsika. Tamin'ny mazimazi dia misy gouvernement consensuel tapoko izany. Dia io fifidiananaio ihany hoany no anaovana fanovana. Io fifidiananaio ihany hoany no ivoahana amin'ny krizy. Izany foana. Ary izany zavatra izany mihitsy ny tokony amboarina satria nahoana. Ny fifidianana tao eto tonga dia manomboka ny tampony. Dia filoham-pirenena no fidina. Otrony matanjaka iraisam-pirenena ny fametrahana filoham-pirenena amin'ny alalan'ny fifidianana. Misy dikany ngeza be izany. Rehefa lany io izay fantatsika fa ny azy rehefa nyjetiny tsy maintsy lany, dia izy manao déclaration voalohany a miaraba ny filoham-pirenena lany miaraba, iny le reconnaissance iny. Hoay ny raba ny frantsay, ny raba ny amerikana, hay ny raba koa ny alemana, hay ny raba koa ry afrikana tatsimo, hay ny raba. Dia ireny le firabana ireny a no ohatrany hoe mankamasina n'ilay mahafilom-pirenena n'ilay filoham-pirenena. Ka rehefa reconnu internationalement zay ary le olona anankiray fa eo ampelatanana ny fahefana, dia anjaka zakany amin'izay io fanjakana io. Le seul manapa-kevitra, le seul afaka mandika lalam-panorenana tsy bety. Ary rehefa mba misy vahoaka mitsangana na ohatraohatran'izao dia mipotra ny communauté internationale oka mba hisy stabilité politika, tsy mety tsy ny fanonganam-panjakana. Nefa no le firabarabana nataony sy ny fanohanana izay nametrahana an'ilay olona teo amin'ny toerana manapatra fahefana izay tsy izy le filoham-pirenena mahazo ny toerana io. Mampiasa mpitandro filaminana, tsy mahazo manao fihetsiketsehana, miodina ny atsy, mandeha ny kolikoly rima, izany foana ny ainana teto. Dia miandry ilay olona ny farany satria sady tsy afaka miteny izy, tsy afaka maneho hevitra izy, izy nefa mimahantra, ary izany foana ny krizy teto amintsika. Any alohan'ny fifidianana mirehidrehitra mifakamamina an'ilay olona, mbola voalasa ny heritaona na roa taona dia memena, diso fanantenana ilay malagasy eny amin'ny arabe ny farany. Dia izay ilay krizy siklika. Eny amin'ny arabe foana ny fanaperana ny datin'andro ny fitondrana. Ary efa saika tapitra teo amin'ny arabe ny datin'andro ny fitondrany rajonarimampianina raha tsy navotany tsai kristian tsy izay nanendry azy hoe io ny gouvernement iraisana oka izay le mouvement.
Dezay ny mahatonga antsika hoe famaninana ny tsy maintsy ohatra andrany foana ny situation eto Madagasikara. Mifidy olona anankiray dia ao amin'iny olona anankiray iny ny fahefana rehetrehetra no mivangongo, lehibean'ny foloalinda, lehibean'ny fitsarana ka lehibean' zao eo ampelatanany zahatra rehetrarehetra. Jerentsika fa raha ohatra range tsy anazy ny eo amin'ny assemblée nationale vetivety kely dia lasa anazy, dia lasa anazy ny mera anazy hetrany am'lehibe bokotany. De inona zany le fanovana? Mba fanovana nisy angara ideolojiky de hoe ny ala tamin'ny repoblika voalohany zay somary nalala karaha toekarena kokoa de niditra tamin'ny sosialisma antsika tamin'ny repoblika faharoa. De rehefa narodana ny sosialisma tamin'ny repoblika faharoa de niditra tamin'ny liberalisma antsika tamin'ny repoblika fahatelo, ary nanomboka tamin'ny repoblika fahatelo hatramin'izao tsika miteny zao, dia io système néolibéral io no mpiarineto ny demokrasia, libre échange, privatisation, ny MIDI, ny FMI, ny Banque Mondiale. Ny FMI sy ny Banque Mondiale moa efa nanova paika impiry amin'ity hoe ampienany amin'ny atsasany mifahantrana Objectif du Millennium pour le développement, novaina ODD ndray izy zao. Objectif pour le développement durable. Fa nitrosa apopabena an'le firenena ne tsy mahatafavoaka an'le firenena. Ka nanomboka nitsahatra teo amin'izay repoblika faharoa zay nankany amin'ny repoblika fahatelo no hoe mba nisy hoe ideolojia ny ova hoe rehefa nialy ty regime ty de niditra sosialisma, rehefa rava ny sosialisma de niditra liberalisma. Fa tao anatin'ny roapolo taona mahery zany tsika ny fanovanovana ny tranga de fanovana olona, olona no novana. Fa ny fomba fatao tsy miova vo miamy ratsy kokoa, olona no novana. Fa ny aripaosy natao tao amin'ny fanjakana tsy niova, ny olona no novana. Fa zany politisation de l'administration zany tsy foana, ny olona no niova. Fa zany nepotisma zany tsy rava, ny olona no niova. Fa zany corruption zany vo miany tombo, ny olona no niova. Fa zany malagasy zany vo miany nantra, ny olona no niova. Fa zavo tany ny trafiky, raha tsy mivarotra tanindrazana ianao, mivarotra repirenena ianao, mivarotra lafo, iza moa tsy efa ny foana? Afa-tsy didiratsiraka ny teny hoe non rien de rien, non je ne regrette rien. Iza nefa tsy ny foana tamin'ny malagasy? Taty aorinan'ny elany teo amin'ny fitondrano maro karaha valimanana ny foana, foana tamin'izay tsy nety. Foananao intervention televisé andro rajoelona mifoana, mifoana. Fa zany nanolotra ny rajonary mampianano filoham-pirenena ka fa vatana oza tsy fanano ana fanahy moa no anina fa de izao moa mahazo antsika fa de mifoana e. Iza koa ny tsy ny foana rehefa rava tamin'ny fomba hafahafa le mouvement teny amin'ny 13 mai? E mifoana re olona fa de zay aloha zava misy fa aleony de io election ihany, fanovana amin'ny alalan'ny election. Zany hoe misy tena tsy menatra mihitsy zany manamboatramboatra resaka eto amin'ity firenena ty, ka izay ny olona foana no novaovaina. Zay nge no mahatonga namerimberina hoe autrement coiffé mais c'est toujours la même janette, satria nihodikodina teo amin'ny olona foana ny raharaham-pirenena teto amin'ity Madagasikara ty. Mihodikodina eo amin'ny olona. Inona moa le raha fipitondrana eto? Tsika nge milaza hoe manao demokrasia ao anatina liberalisma, fa rehefa mametraka olona eo amin'ny fitondrana nge tsika ny mifanohitra amin'izany ny ataony rehefa mitondra, satria zay le système. Izy rery manapa-kevitra, régime présidentiel fort no ataony, tsy mahazo miteny ny mpanohitra, tsy mahazo manao fihetsiketsehana mpiasa mpanjakana na zay afaka mba mihetsiketsika.
baikeo ny banky mondial sy ny FMI ny fandaminan-javatra raha ekonomika sosialy atao eto Madagasikara. Tsy afaka mba mitrerona le fitondrana fa trerominy raha vao manaonao foana. Tony sistema nasionisy ny karazany tony nge, sistema fangalaram-bato aty Afrika, sistema fampidina olona aty Afrika. Karaha ohatra ka tsy azoazo ny communauté internationale le olona landy de kortany ny latsabato. Saika vanony zany tao Gabon. De mbola tsy mihiratra ihany masotsika hoe hatramin'ny rovina zany sistema zany no ifarana. Ka eto zany tompoko de lasa miariary fa misy hery anankiroa mifanandrana. Le hery voalohany a de hoe miaro ny élection, miaro ny datim-pifidianana. Ngamo menace le datim-pifidianana e, iza ny mety afaka anovany zany e. Mandaty tezamita vaovao fa iza ny efa miantsoantso tezamita. Ery amin'ny ilany ery de ny mpiarony fanovana, fanarenana, fanorenana, fanamboarana, fananganana miainga avy any amin'ny fototra. Miainga avy any amin'ny fototra. Satria le miainga avy any amin'ny tafo manara-tavahana daholo ny ety ambany, ary any amin'ny tafo ny fahefana rehetrehetra. Any amin'ny tafo ny vola, zero fahefana ny any amin'ny fokontany, zero vola ny any amin'ny fahefana ny any amin'ny fokontany. Tsy afaka mba mibaiko mpitandro filaminana ny any amin'ny fokontany. Tsy afaka mba mandray andraikitra mivantana amin'ny olana maika de maika mahazo azy ny any amin'ny fokontany. Le ry amin'ny tafo nefa ataony ratsy tantana ny arenanao, le arena tantanina nefa avy any amin'ny fokontany ny loharana. Ahoana no hanomezana havana an'izany rafitra kely de kely misy ny fokon'olona zany, fokon'olona tompom-pahefana, fokon'olona tompon'ny arena? Reo ery anankiroa reo no mifanandrana. Ny anankiray miteny hoe andao ataony élection fa any no hiantoka ny fanovana. Ny anankiray miteny hoe andao mihitsy aloha hovaina sy amboarina ny zava-misy, izay vao taterahana zay fifidianana tokony ho atao. Ka mivantana amin'iza ny antsony reto miaro datim-pifidianana reto? Tsika ne tsy manozongozona datim-pifidianana e, tsika ne tsy manozongozony ny hoe ajanona io e, fa manentantsika ny mpiraitanyrazana raha tapa-kevitra mpiraitanyrazana, resy lahatra mpiraitanyrazana, resy lahatra ny etamajoro politika, ny fiarahamonim-pirenena, fa tena zany ny tokony mahasoka tokony ho atao. De atao zany fanamboaran-javatra zany e, asiana fitsipitalao mazava mba tokony ho fantatra ny attribution an'izany lehibe mpokontany. Inona ny andraikitry ny fokon'olona? Inona ny andraikitry ny ohatran'izao? Ary mba inona marina moa tokony hifamatoran'ny fokon'olona mpifidy sy ny olona omena fahefana? Raha tsy mitana ny teniny ny manam-pahefana azo atao ahoana? Zany le dina mpiarahamonina sy vely rano ifanaovana. Fa isak'izay élection nge ka mahita filoham-pirenena manao fenianana ianao eo amin'ny vato masiny mahamasiny hoe eto anatrehan'Andriamanitra andrenanahary sy ny vahoaka mianina aho, fa izao ka katsaka vo nemba voanjobory e. Fa nifanohatra amin'izany ny ataony rehefa mitondra izy e, satria tsisy ny fifamatorana mifaka ny foty ny fanaraha-maso eo amin'ny fitantanan-draharaha eto amin'ny firenena. Vola tsy tokony tsy foroana amin'ny fehezina ny mitafo, tsisy ninona mandeha ty amin'ny fototra. Zany tenintsika zany keo. Raha mba nanana moyen ve ny tany amin'ny lehibe mpokontany nisy an'i Rajosoa, tsy mba afaka mba nandamina ny fiarahamonina tany? Fa tsy nanana izy. De ampiasaina daholo ty paipaika rehetrehetra ty. Aleo ikorisany evenement de raha antsika mahita eo, ifampitsara eto amin'ity firenena ty, ifampitsara eto.
iza moa no manana fahefana afaka hanafoana daty na moka daty de mino ve tsika fa nahampontsay kristianna moka hoe 7 novembre azy 19 décembre any anaovany élection izy de mino ve tsika fa nahampony andry rajoelona nanendry hoe tsay kristiana atao prime ministre efa mivavahana tetony zany e avy aizy tsay kristian tonga tsy avy any amisehitry raisan'ny pirenena ny andraiky ny farany iza no ny koropaka nanao ny fanendrenana prime ministre sy gouvernement de consensus io e avy aizany nanerin'ny asesena moaka aniny didiny e de avy eo ampanaovana sary mihetsika amin'ny fifidianany tsika menakavy e de terena avoaka ny daty na de fantatra ara fa ao anatina fotoam-pahavaratra fa tsisy mandrarahan'zany na ny vahinona ny pilatsaka ofidina na ny senina ny hc tamin'izao mbola tsy mamaly ka iza no afaka manerina manova daty tsy ny défenseur an'ire fondation a fa anontany hoe tokony ivantana izy zany antsony mpiaro n'ity datina fifidianan'ity hoe aza kitikitihan'io teneno va za fa za ngeny namoaka nini tamin'ny 2013 nga nisy ny giky ny vaza ngeny nandrara hoe reto kandida reto tsy mahazo manao e anga nisy ny giky efa tamin'izany ange zany ny antsoantso re fondation anga zay nahatazona daty mpifidianana tamin'izany e zay tiany ny vaza anazy ny vola anaovana ny élection izy no iantoka ny reconnaissance an'zay lany eo hoe rehefa arabainy de lany rehefa tsy de tsy de rehefa niteneny ny prime ministre voainy daty fa tsy maintsy atao io so de medaladala eto tsika de tsy maintsy atao io fa alanenina zao ataotsika zao miteny hoe ole reto a mbola noy an'izay lalan'izay ihany ve tsika menakavy ety zavatra fahafataon'ny hc sy ny seni hoe antsona ny mpikatroka politika rehetra zay andre anjarany fifidianana anao sy ny pakta tsisy code elektoral nge zany sy ny avo ny pakta ngezabeo anatin'ny pakta zay resy eo de ekena tandremo sao de hoe mancontesté any résultat elektoraux a fa mbola anao tsika am'zany zavatra zany anao pakta de zay manao sy ny ampakta zany tsy mahazo mitabataba fa zay lany eo de lany afahafa mety nisy pakta angeny na tonga ny jean louis robinson angine rehefa hoe rajonary mampianina ny lany tamin'ny 2013 fa tamin'izany mety tsy nitabatabaina na nitenenina fotsiny avaty ambadika mety nisy paktane avy any afrika tsy maro karavalomanana amteny eketsika mivokam-pifidianany nefa mpiara-mpitolona taminy any amin'ny carltone amteny hoe nisy alatra be vato io fa zay tsy manaiky na angina daholo rehefa ny reconnaitre ny résultat elektoraux maro karavalomanana de mbola zany ihany ny itranga amity anao sy ny pakta de ekena zay vokatra eo fa sao de mitabataba ery lanitro de zany sistema zany le tiatsika amboarina fa ozy ny matanjaka ia élection ihany arovana ny daty tandremisao de kitikitihan'io sata republikana amin'io no anaovana ny fanovana engany fa lany zay lany eo a mangina daholo zay te contesté a atao amin'ny fomba enjana ny ananan'le filoa zay lany eo fahefana de tonga iny de raha voatotoherinao tonga de mampiseho hoe iny ny moreky sy ny karazany a de mipiripirina aloha mody fanina ny communauté international aminy hoe droit de l'homme sy ny droit de zao sy ny droit de zao sy ny droit de zao de mitavany eo ndray io aloha mandritra ny firifiritaona memenina anahateny fotsiny ray mijery aizy zany zao ve mipromesy zao ve mifanovana napanantenainy zao ve notrotran'zao sy ny karazany
andao hidina an-dalambe dia mandefa ny banky monina izy na Antonio Guterres ndray zao ny eo tonga ty mihitsy mandrara ny mpanohatra tsy mety ny fanonganam-panjakana zany ange no nitranga teto e de mipirina daholo ndraiky io na opposition satria tsy mety ony ny instabilité politiky de iandroka poka feno ohatra andraindray de eny amin'ny 13 mai de rehefa tonga eny amin'ny 13 mai ndray de misy mpanao magie politika andray hoe ah ifa mifanaraka ny any etapony fa foana amin'ny mouvement alala Fandarana ny marina arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny antsivo iarahanao amin'ny Ismael Razafinarivo. Ireto avy no laharan'ny telefony nafahanao miditra mivantana amin'izany: 034 12 697 98, 032 32 052 20 ary ny 033 65 00 976. Ia alohan'ny idiran'ny antso ny telefony aloha de mahazo afatra eto an atony mbola marinitsika koa satria hoe mitohy ny tolona syndikaly eo amin'ny Rampitso na ny mpampianatra eny an-tanimbarina andrina aza betsaka no tsy mankasitraka satria Drena, Chef Sisko, Dircol izay tsy mahaverina ny mpampianatra ny any an-dakilasy de osoloana ohatraohatran'izay zany ty resaky ty ka asa moa ny confirmation an-drano any reny tompony andraikitry ny syndikasiny sisy ireny fa misy an'izay afatra izay a vora eto ampelatanana eto. Eny ara dia homena sehatra tsika menakavy a raha ohatra ka efa ao anatin'izay fanehokevitra izay safato fa somary niditra kely tamin'izay lafin'izay ahoana no ely mirava tompoko mandroso manana tompoko ny teknisiana sinipiana any resaka iny moa le andresantsika tamin'ny farany iny izy ndre tsy mena to le hotrandroany hoe raha ohatra ny fanjakana tsirisiry anao le fifidianana de ho tsy andresana hoe fa tsy maninona fa adihevitra mikasika an'le fampianarana tokoa. Eo zany ahitana zavatra mafafy misy tonao ny teny hoe mitombona rehefa be diana olona ataon'ny fanjakana amin'ny samy mpampianatra ray rehefa roa amin'ny mpikaramanady isan-karazana zay manimba ny kototsain'ny olona sasany. Eo koa le hoe zay mitaky de le lohandohan'ny mpisotra zany mety mahazo zavatra ny ambadika any de manafona an'le tolona de lasa kolotsaina le izy atiorina hoe ndao koa mba hitarika tolona na grefy de mahazo vola e de avy andray mangingina de lasa mpikaramanady daolo ny olona rehetrarehetra. Fa manarak'izay a io ny resaka tany Antsirabe iny le hoe resaka tolam-pasikarazana eo zao tsika mahita sekresaka an'izay moa fandraisananao any izy to fa mitovy zany le zavatra hita hoe io afa mipoaka le kolotsaina izy namboly kolotsaina hoe rehefa zavatako rehefa manan-karena de arena azo tamin'ny tsirary rehefa mahantra de samy vitany izy anamboly kolotsaina zay satria zao zavatra hitany za tsy miteny hoe rariny le zavatra anjagnatana tsirariny tsy izay fa de tena hoe izy miteny izy natonga le zavatra ny fiarahamonina hoe ny fotsy miangatra kosa ny mandeha Ismael na tsy hoe mialina ho raha miteny hoe raha misy olona kosa ve ao anatin'ny dimy taona izy natao tompony ndraiky mpanjakana ohatra de lasa miliardera ohatra ao anatin'ny erotaona izy lasa tompony ndraiky mpanjakana de lasa matete eo amin'ny fiarahamonina de lasa misy kolotsaina zay zany anatin'ny olona hoe niza niza zany mavita dingana ohatra zay a de tsy maintsy anina sany olona hoe mety mizavatra tsy normaly le anao mato mitafitra an'izay
yomo misheni wewe mpanda rasa sisi kuna panda rakuas watu zuri na ina mtu ndeseka kuna politiki sisi 500 milliards de francs seni la ina la nina fifteen 100 million tare 5 milliards tare kuna panda rasa na panda rasa ni ya tishika na tu na marmar mais ça fait un peu net 500 milliards de francs. Je suis en train de faire un nouvel an. Je suis en train de faire un nouvel an. Je suis en train de faire un nouvel an. Je suis en train de faire un nouvel an. Vous avez dit que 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 vous oui, il y a tous les gens qui ont été mis en demande, ils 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 ont été mis en mis premier ministre mandéna d'aller dans ton cortège mis fulgurine ça n'a tué pas va des sacanes nul de dire faut que notre faire des tours de faire des fumées ça n'a tué pas va fulgurine là n'a pas mis ça dit et vraiment nos visières n'est un nul de ah on a foutu une zone dans la canne dans le culte n'avait manotin tin n'a pas que des femmes n'ont pas une tape qui ne fait rien de la zone j'ai chargé tu es ma mitaine c'est ça va te mettre tangue ne fait rien monica mettre une barre sur la cloche ne te fait qu'un tour de rentrer non sous-titrage Société Radio-Canada de la course au monde, à mon boule cool, c'est un rachet de faire un monde. Ma passion de tout. Sous la bise à canon, tout le monde va nous faire des affiches. Non, nous les risques à notre théo. Sarah Ruth, Sarah Mitchell, Fuman, Risa, quoi, coupable, Philly, Woule, Sats, coupable. Arzan teny izay misy teo hoe le fomba fananan-karena eto koa hafahafa foana raha tsy bizina de zao de zao zay ray amin'ny lafindray ndraiky io a tena zay tokoa ve le an'le vahoaka marina ve ny asa ahoana ahoana moa zany tena nanantsika marina momba an'izay zay nge le problematika any amin'ny mpitandro filaminana any amin'ny fitsarana any amin'ny ohatraohatran'izany de zay le ndresako teo hoe ataovy miapotira tsara le fanadiadiana de raha meloko tsosoa de mizioga izy raha tsy meloko izy a misatra tsy mety zany eo amin'ny fiarahamonina de ahoana ny anamboarana an'izay le momba ny hoe raha misiriziry anao elektion fanjakana de ahoana eritreretiko hoe aloha atao amin'ny herinandro raha mety satria mbola maromaro ihany le loha hevitra nandeha arava tompoko manaona tompoko tapaka arabo allô mirabe allô Ismaël salame zay ne le araky ny teny le hoe verina any amin'ny fotony satria raha ny zavatra velisery hitanao zany hoe nataonla tsosoa zany raha ohatra ka nisy ny firaisakina karaha hoe tena manana ny zony tokoa n'le fokotany a ngamba ataoko hoe mba voasakana ihany zany satria tamin'ny andro fahiny anye de nandraraha atokantrano aza de manakery tokoa ny vony eo amin'ny président fokotany ary movy hoe mety ary raha izao ndray nao tao ataondray mifidy ny président république sy ny fokotany reo natao manakery satria manko ny teny manko hoe ay zay la mibofela efa olo mivoafidy mbahoaka de aloha samy mividina daholo ndray mifidy ohatra ny tamin'ny anaovana ny député sy le deuxième tour ary zay ary ny premiera sy deuxième koa ny fividianana amin'ny président de la république de ny anankiray any voalohany président ny anankiray premier ministre ary reo mihiny reo zay ho lasaka vidiny reo a
tonga dia dia premier ministre ta wala satia fa ola lan ba waka pepsi reo dem saya sam lan ba waka ta wala se retreta de manara kam saya masingamba nyanda sa ramit se se sena no manale fondation a peroni president republique son president fuktan seis maela de uma firna tan arm tande maian fatena mamarna yue fangalaran nulla io na reto vasinga fatam niela tam fanzana tan fanisenu pangalata pakara pakafu zavatra nisy nitsy santo fatilitsilaingy nisy mpidol zay de zay Ismaela vady tahin'andriamanitra de tsy teny tsona Ismaela zay vady tahin'andriamanitra tonga sione tokantrano sote ia misotra betsaka ny bebe e de zay koa le noteneniko teo hoe nisy foana mipakarapaka fo mpananana taova fa ahoana ho any tsy miabotirany mi reto ny tena mpanao an'izany zay koa raha azotsika le resaka momba n'le nyteneny bebe andao atao an'izao de zay voalohany filoha de zay anina prime ka any lalàna daholo ange no afahana manao an'izany bebe zay le tokony hoe misy atramboarina ave ahoanany mba eritreritry ny olona mandroso ary tompoko miaraba tompoko mba fanle resaka tsoso aloha io efa nalaza efa ela raha amin'ny fatrifakirakaraka iny tsy fantatra zay fahamarina mbola ovenao tapaka ie zay tapaka afaka miverina de zay tenenao mitsay mihitsy hoe tsy fantatra zay fahamarinany ka tena tadiavina zany no marinae tadiavina marina ao anatiny raharaha ohatra ny tony araba tompoko mandroso tompoko manaona anao misy Ismail manaona tompoko defaly miaramampianany ko zavataroany a no tiako resana kely zao ariva zao voalohany aloha mipiasika an'le olan'ny fanabiazana raha mijery anao zany a de olan'ny vahoaka le izy satria zanabahoaka no victime be izy ny mpampianatra koa nefa de vahoaka ihany ko zanabahoaka ihany ko ny tena hitako tiko zao hoe aiza moa zany no fandraisana andraikitra avy any amin'ny antenera-pirenena tsotsona ianonako teo mihitsy ka moa ny antenera-pirenena tsy manara-maso ny mpanatanteraka rehefa tsy vitany any amin'ny mpanatanteraka le izy tokony mba mandray an-tanana ny solonaovam-bahoaka satria raha misy olana any amin'ny fiarahamonina izy moa ny tokony taraina'ny olona voalohany tsy ny solombavam-bahoaka ve samy mpisolovava fa nakaikaiky any ny mpisolovava sy solombavam-bahoaka fa ataony solombavam-bahoaka fa tarako azy no teny amin'ny olona hoe ianao vidindidy zao ny olona nay teka de ety miakatra any amin'ny fitondranany ka raha ohatra olana sana zany tokony solombavam-bahoaka ny tokony mandray andraikitra voalohany ny teniny mpanatanteraka hoe e va ao malaky de malaky io zay no mampanaramaso azy ny mpanatanteraka fa le izy ohatra mitsy zay ny zavatra misy etontsika ko ny sasany ary olombo fiasa mifindra olombo teny ndray ka tsy de misy degrade ve zany amiko ianao lasa efa voafidy hanaramaso lasa ndray ianao atao ho arahamaso de zay ny fanombahany eka de misy makasitraka amin'izany olombo finy solombavam-bahoaka ny raha ty zao laharana faharoa manaraka amin'ny filoham-pireneny zay ny fafantarako an'le izy ka eto amintsika matotsy tsy mandeha ny fiarahamonina matombo zalo ny vahoaka de ny fandraisana ndraiky ny solombavam-bahoaka mihitsy misy ampy ary eo ny tsy mazava hoe inavy ny tena andraikitra sy asany solombavam-bahoaka rehefa tsy iny amin'ny anterimiainam-pireneny ny tsy mazava izy mandany lalàna de inona ny ataony a rehefa aiky eo amin'ny session ordinaire ny extraordinaire izy zany zao tsy mazava ny vahoaka ny fotony any mihitsiny
izao ny andraiky ny somba vamboka ka mizatra tsy mety de ato ny tarainareo izy manoro hevitra anareo zao ataona izao atao fa amiko ny olan'io fanabeazany io tokony raisiny somba vamboka tany izy no manero ny fitondrana satria ola ny fahoatra io etaetany fahoakany ily izy ka maninona ny tsoentina zay ny mombaniny faharoa mpikasika an'ny ohatrany tany etsirabe sany tany etsakabary izyeza epaka fitsaram-bahoaka ny tiako tenenina zany misy olana eto amin'ny fiarahamonina eto ary le izy ohatrany mitatra ohatrany sima misioka ka de mila mitandrina tsara tsika fa ny sosokevitra de zao tokony asin'ny fitondrana lanja so amen'ny hasina ny sosiôloga asan'ny sosiôloga no mijery an'izany de anjara ny manao tapitra de anjara ny manome tolokevitra zao ny vaaolana amin'io fa raha ohatra hoe mpitondra ka tsy hiara hiasan'ny rehetrarehetra fa ahilikilika ny sasany tsy matafafoaka bolonao a fa ny fafantarako azy tokony vorona ny sosiôloga de maninika an'io ary fantany ny mahatonga an'io zao mahatonga an'izao zao mahatonga tahany zao mahatonga tsy falepalemana zao mahatonga ny fitsaram-bahoaka fa maninona no ohatrany tsy atsona tsy hity fantatro mialatsiny ara hoe mety diso anga hoe fafanisy le izy fa tompoinona le sosiôloga fa zany no fianarana nataony e ka rehefa tsy ilaina izy de tokony fantana le filerany akatso na sala zany ohatran'izay ihany keo ndraka fafanam-pirenena sy ny sisa mba mila olona mahitatara sy mahiny fomba malagasy ny eto renoko mahavita an'izany hoe fiavanam-pirenena zany amiko ka fa raha ohatra hoe tsy ilaina nyota ohatran'izany manapahizana ohatran'izany tokony foanana le fianarana zany teto nga misy mba mijery an'izany hoe ilaina zany filôzofy géôlôgy ny antropôlôgy tsy misy na mijery an'izany fa de ny ekônomista sy ny juriste sy ny ingenier agronoma sy ny ingenier teknisiana ihany ohatrany hoe sy ny polipony ny mpanao politika zay no amena avara-patany eto fa ny sisa zany de ahoana ny manapahaizana ihany ny matony misokatra reo filera reo a de ilay ny fiarahamonina ka tokony tsisy atao hoe ty zao na ty zao na ty anjorombala fa hitsy aminy tokony fa zay mihitsy ny tena mahavo eto amintsika manilikilika zany ka tsisy le firaisakena fa raha itsika hoe iady amin'ny vazaha zany a tsisy afatsy mifampitatana amin'ny malagasy fa ianao raha miraka fanontaniana hoe ianao fa ifampitantana amin'ny vazaha sa ifampitantana amin'ny malagasy betsaka ihany anao aloha ifampitantana amin'ny vazaha de aloha izy andeha de mizaka zay vokany izy rehefa de atsika mieritreritra mandratana toko sora betsaka anao nytondra ny fanionkevitra ampetranotsika indray ny antso manaraka araba tompoko manao ana tompoko manahoana ianao namany israela manahoana tompoko miaraba ny teknisiana de miaraba ny pitiesa rehetra voalohateny aloha de sotranao tamin'ny fanazavana le continuité de leta fa tena tsaroana mihitsy ny namany israela fa aza nyboniko ndrisa za de tsotra kasikan'le revendication syndicale ataon'ny mpampianatra de zavatra mahagazany hoe namany israela de zao mpampianatra mpanabe ao moa misy ny manapaizana raha tsisy nampianatra ka tsisy nipaizana raha tsisy mpanabe raha tsotra fotsiny sareko andre mpampianatra tsy fankahirezako azy aleo aloha mireprendra mampianatra nareo de mireprendra mianatra ny mpianatra fotoany examen fa lavaian'ny rentrée scolaire manaraka eo nareo ny tokony grevy am'izay mametraka an'le condition sy fitakina rehetra fa hita mihitsy fa de manao tsy mitonina mpampianatra sy mitanabe fitondrana misy misokotanzay satria inona ny antony mahita volana ovana subvention jirama zay akatranro manalina ny factura ny listage mahandrony fotsiny factura efa mibabamba ny olona fandoavana azy fa tsy mahita subvention manaovana an'le revendication syndicale na mpampianatra io na ny impo io ny syndicale rehetrarehetra na ny atemiany mateneko azy manaraka izany amin'ny akapobeany de zao tsy takaboka intsony ny fitondrana amin'izao fotoana zao ka mbola jiriviry sisitena fisidianana tsy ipetraka amin'izao sisitena izao ihany
fitondrana satria ny firenena efa nataka lanitra nataka katerina dia ndeha mitana amin'izao sistema kolonialy izao ihany ve donc tika heritreritra kasa ambava onana tony heritreritra ny solisiona vaolana dia tsotra ihany efa manompoka mihitsy tany amponin'olona tikelikely zao ary amin'ny akapobeny zaty amin'ny pourcentage fa efa miaka tany amin'ny 80% ny fahazahoan'olona aleoe le fondation io ihany vaolana satria ny fijerenana ny fotosiany antorany ihany ny fanafodiny entina anavotana zao firenena malagasy malalatiko zao ny mazava ho azy ny ranatsika ny ray paky ny olona amin'ny akapobeny zaty teny ale vahoaka fa ny miteny vahoaka mantsy miseho manam-boaka daholo le manao politika fa atokeny fokon'olona amin'ny akapobeny mihitsy malala tsy mandre abarina zay any fotiny dia aleo manao an'le fifidianana kely fokontany aloha fanaovana réconciliation nationale io any fokontany dia mavita an'io satria ny ao amin'ny fokontany retreny ny mpanao politika rehetrarehetra misy eran'ny fokontany tsy ilaina akory zany ny fisimisy fenio satria fandanim-bola fotsiny tsy mila fa hoe vola be ny fanaovana ke fokontany zany fidiny tangatanana io na akipo maso atazana ny tanana azo atao daholo fa raha mbola ijerijery anao an'io di mety ifampijeritsy di ary ny fiena tahorana tonga any guerre civile tsika azalifany zany n'andriamanitra fa tena ombody guerre civile raha mbola mijirijiry amin'io satria le fiti sistema kolonial de misy incitation any ambaritena ny fitondrana moa bolokom-bazaha de manao kiry biby fotsiny vena an'io de rena kely le continuité de l'état tao misaotranao afa lalina rentana be ny analisinao na maniky mahelona amin'ny akapobeny de misy ny matakatra misy ny mahavinevitra ao ary misy ny tiafinona misy ny mbola be mety mazavozavo amin'ny olona satria ny olona rehetra moa tsy mitovy ny faripaizana sy ny faripahalalana fa raha ny teninao de marina fa raha ny tena marina zany ny continue de l'état de namotika ny ekonomie gasy ary averika any tamin'ny taona fivifolo raikendry fivifolo tany an'iny misy hoa le hoe fili na le système de libération système d'importation libérale ive inpuis amin'le continuité de l'été any nefa inona ny vokany lasa concurrence deloiale tsy misy balisy tena napetaky ny fitondrano tsy kombakomba ratsy ny tao anatiny fa atakeo reny tsika vao nanao an'le loi de lo concurrence de mitsotsofona koa voatafavoaka efa potika zany ny ekonomie gasy vokatriny toraky zany ny ekonomie ny politika ny volany amitatongany potika satria ohatra raisika any ny orinasa gasy teto ohatra ny savony ery tropikal le fitirana tokony aro an'le entreprise gasy ndray iny mamotika azy reny zena ivokatra savony sipody zavatra rehetrarehetra io le vokatra gasy laka ty fidikany fa ny vokatra vazavy ary tsy hoe makana vazavy fa anatiny fa tokony mba terena ihany reny lenge reny misy zavatra efa lany andra tokony mba terena daholo ety andalo ny privatisation o ianao de io zany natonga an'io de zao mbola pile continuité de l'état ihany io satria fatany pression fatanyle pression international ndreny fitondrany satria tsy manana azy mbamosona vokany potika ihany ny ekonomie satria inona ny antony ohatra raisiko fotsiny hoe teo solima taloha ny janona tamin'le solima tamin'ny deuxième république ihany raha ohatra azy io de mitombona andresaka eo maninona raha mba manao sitiapandra raha gasy ray anao concurrence andreo satria raha mbola reo compagnie pétrolière vahiny reny neto de zay tiany anaovana vidiny solotio ka io tsy paka vahoaka malagasy amin'ny akapobeny satria ny antony de zaony tena zava-dehibe le compagnie pétrolière sady importateur manafa transporteur mpitatitra distributeur mpizany vandeura mbola izy mivarotra azy kasyle tony tsy voafia nyfantakana sa fitondrana any asa mety misy kopakisa sahana zambana misy ministra nyfandidika moa de mibitaka mihitsy am'izao fa lefa rembavoaka tsy adiny mila amindrarefa ny ekonomika de misy mpanao politika ray lataka fisidina am'izao moa le fitoanana ihany zao mihitsy marina any anazy misy tsy manohatra amle fa tsyo fiverenana amany akotiny makasitraka mibonao zao mpanao politika rehetra na manikinay fa rehefa foanana amin'ny de ary inona le reny microfinansa tenenao teo io mba bankorepotra ny tambavoa
satria ilaina fisana volo izany sao da ireredeve ve ahoana moa tsy viava le olona tsy nampianarina ny tapana tsy nanao zay sitiavana hita vola fotsiny de mirobaroba anyteninle mpanao atsika de potika le farany potika ny any ambanivohitra ka rehefa nyfampikarany any ambanivohitra moa tsy misy tsisy fampandrotoana tsisy nyinona de fonga ho azy ny antsisyrity de voka zao akandalo ny manerany amin'ny tany syny firenena manaraka zany tsy misy vaholana izy satria mbola voanjo ny mandaty eto a tompontsoa vahiny sy le communauté retareta fitondrahana de lokom-bazaha fotsiny ny amin'izao fotoana zao raha nylaram-pirenena amin'ny akapobe zany mbola fihezin'ny banky mondialna finefenity ke fa tsy afaka andresy lahatra andrenity fa de tenyreo de eniko tsy misy fanovanany ke mitolona satria mitolona teny tianja de fitadiavaka izy de fanovana teny amin'ny trezine zany tsy zaka ny vazaha satria raha io no mitony zaka amin'ny vazaha mihitsy ny voanjo zany le refentation ka le fanovana tena zany de fitaka ihany no vahoaka amin'ny kapobeny satria lafarybiseza ny izy ny élection de averikany tsy vaaolana fanaovana io na amin'ny novambra io na amin'ny desambra raha misy deuxième tour tery vay manta fotsiny zao io aleo aloha ny andehan'ny fotony izy de mametraka ny commune sy ny parlement rehefa av eo zany hoe rehefa vita ny tisidiana sesokotany e manao constitution mihitsy tsika zay mifanaraka amin'ny kolokaitsika zany hoe mipetraka tsara zany le refentation amin'izay de zay tsika vao mieritreritra zany hoe anao hoe fifidianana filohany repoblika nerany be ny tanàna sy ny solombavavoaka fa ny tsefotokotany koa raha milataka de aloha izy kritera satria fampandrotoana ny tanjona fa tsy resaka populisma fa aloha mba mipetraka ihany zany de minenao ny décapacité oa fanaraka amin'ny kolontsaina gasy fa tsy rehefa sy mamim-bavoaka eo zany hitatsika la ampandrotoana betibety ny tonga nyfandrotoana de zay tena fanovana fa raha mbola hoe andeha amin'izao ihany tsika de mila ravana koa io senisy asese io a karaha io tsy anome valina élection hoe miteny rehetra sy ara-dalàna zany ka nanindinona tamin'ny fitondrana la napazana odt isy fampandrotoana zany tefo nama misy mahelona fa vao may fampijaliana fitamporim-bavoa farany direktely le lafany sosialy le resaka hoe raha josoa amin'ny kapobeny zany aloha raha marina amin'ny afany sosialy de mitatra ihany iny ambany satria hita zao ara voapiro tsy mitovy ny faritena ny malagasy de mitrotra ho azy le ory avamanana tanaky bika fipikita reo de za tsy afaka nentsika hoe resaka provinsiany zany satria tsy mahita poro fa marina zany a de fiverena tika any fotony ihany de miaranainge amin'ny ekonomia vindra ny fiarahamonina de vita n'le vitana présidana fokotanina se fokotanina manao réconciliation satria verikany manao politika reo de mipetraka any anivo fokotany fa tsy mipetraka eny anabakabaka na eny vidilany teny fa de zay ny azombara aloha na maniko ny olona de mankasitraka mankatelona anao tamin'le fanazavana ny elo continu de leta iny a de mankasitraka indrindra tompoko de mirary anao koana renen'andriamanitra hery ianao tolora saina tolora hevitra mba alavitra ny vahoaka malagasy tsy mavolo folo tony zay de nalao re refantasaio azao vao tonga saina ny gasy na mpanao politika ara de efa resy lahatra fahadalàna zay mbola isisika anao amin'ny fifidiananao tsotra tompoko mankasitraka anao na manitsinaelona de mankasitraka ny teknisiana de mankasitraka ny fikapiaso ny fantanyzara rehetra mandra-teona reto tsorabetsaka anao nytondra ny fanehon-kevitra ampetranao tsika indray ny antso manaraka noelna miraba tompoko manahoana tompoko mamevonahitra sotirismaelna mamevonahitra anao tompoko zay miatro de manaky be tafo alo alo ia afaka manoy ia miraba ndrindra le miatro ay ia tenaky andre masitena zao a filahoana sy anjanapara zy amin'ny tanjanapara rehefa tena jelena re izy misy maelona de mampalahelo de mampalahelo satria tsy kolotaina ndreo be tafo mihitsy za tamisio amin'izao fotoana zao misy kommune sy ambe folo ao amin'ny distrika be tafo any anzany kommune andrembe soa zany mirazy tandina ny 90 kilometre any aly eo efa nijelena drolo tenareo any tena tsy mba manana zany tesaina de misio amin'izao fotoana zao
Na tena hoe ny kolontsaina propriétaire. Dia ohatra telo ny tena mba malahina anatra zao zao a. Ary zay no mampahoe satria misy manana roatra zao zay. Mikitika ny taranany, mikitika ny zanany. Dia mikitika ny finoany. Dia mikitika ny tany, masa otriny azy io. Ary fa mandinika dia zatra asio propriétaire fa Ismaela dia tena misy manana roatra zavatra zay. Hoe mpanaratra azy, manaratra raha kosim-piangonana e. Manaratra raha pasy e. Lasa misy eo dia zavatra sy misy eo. Ny zavatra misy koa rehefa mandeha mikaiky andro komunina sy de fotoa tsy mahela dia zao zava-mihy. Tena fahakiran-dovana dia olona. Misy ny tafita sy tafavoaka. Lavina izay. Fa tena nakabiazana zany dia zay sahirany. Ka ny fahasairana an'io zany a, mety tsiny ny fanjakana sy tatana rehetra zany tsy mba mitsinjo andeha vahoaka zany. Tena mba mety any ny fianandeha vahoaka tsy mba tonga amin'izao zavatra zao. Ka manaitra ny fimotoana, mangetana ny vahoaka rehetrarehetra ompetafo koa mba ho tony sy hiverina amin'ny fotony, hiverina amin'ny fotony zany a, dia zay napetraka vazambe ireo. Satria napetra ny vazambe ireo dia tsara, miendrika, fankatiavana. Tokapo zany ireo ompetafo zany, rehefa tiany dia tena tiany. Fa rehefa tsy tiany kosa dia tena miara-maina sisa raha ohatra mbola hiverina amin'iny izy. Na zay mila zavatra ngezabe zany a, misy manan-tena fa hiverina amin'ny fotony ny ompetafo Ismaela. Ary soana be dabe ny aina aman-jerintsika ohatra amin'izao a, mafana mifampiresaka sy mifampitafatafa zany a, mba ho tonga ny fotony ny ezaka ataonareo fa dia misaotra betsabetsaka ny metraka fisaorana soky Ismaela fa dia mba hilamina amin'izay ny tany. Hiverin'ny fotony amin'izay ty tanytsika ity. Ia, misaotra betsaka anao. Misaotra betsaka anao nitondra an'izay fanekevitra izay zava-dehibe zany satria isika tena niorina mihitsy tao anatin'izay hoe fankatiavana, fihavanana, firaisankina fa zany no zay hoe amin'ilay tsangam-batony kalenia. Zarazaraina dia ampidina dia mifandramatra eto tsika mianakavy nefa ny matanjaka maka n'izay azo ny alaina. Variana miady eto tsika de lafy an'le Madagasikara. Mirava tompoko, de ho any mamaraparantsika io Noely. Ahoana fatafiditra eny eo? Mandroso tompoko, manao ana tompoko? Mirava tompoko, ny fahefan'ny tay politika ny mpitondra fa politika ny teo
ana feno dikany ny frantsay ny amerikana ihany mametaka an'le olon'leo za ilo ny tena izy na izy teny hoe ahoana hoana voalohany ihany ianao ny mahamanazava le izy eo hoe totalna misy matimisy apahany iny fanjakana frantsay banky be aise ireo misy pahany fanjakana frantsay komanino namotsika mianakavy a amatohatra ny tamin'ny andro kely kely miala daholo nareo vahinyreo fa aloha tazonay dikany fatahorana raha voatraka hoe prezidan repoblika volany eo ka tsy makany makany amin'ny plaza frantsa sy any any andafy any de tena hoe tsy prezidan repoblika malagasy volany telo andro na herinandro na ray vola tsika ty laky loha makany mivavaka any hoe tena lany a fa ahoana amzany atao ahoana amzay ny fanarahantsika amity zavatra ty aloha za tompoko tsy mimba amin'ny pastera maiolona avako ny pasteravol marany maiolona hoe mandretsika anao iny ty fitatavatsy vahoaka hoe hoaverina amitsika be a mezepara tokony olotoatra any reny zany fa tsy miteny hoe irary anazy pasipiona ty irary anazy fa tokony ohatra anreny olona manina hoe taiky votrazay iny andro rahajoelona ndraiky koa amle um sura fetsika fa um io a afa problema tsika mianakavy eto raha um mandinga tsara le izy a tena tamitamina be le izy efa nitondratingy iny ai sura ve fa tena mitavavoaka an'le izy raha valomanana mandina amilefitra io ve sura ve fa atavavoaka mitovy amidideratseraka teo ihany hoe nakely tamin'ny 93 de miverina tapaka de hoe aona eny karakarany fianakaviko amizay a kakasalazona amizay nalana amizay eo itongy verina ndray rangah io tongy vero raha ny tena raha za zany raha hoe ohatra anah mivoaka malagasy raha ohatra anah ny prezidany asese tsy avelako milatra ny andro rahaelo avalomana raha tsiraka reo pm masireretreta tsitao reo tsy mahavaaola anreo continuité de leta foana ny anreo farany leo amle fapele eo amle iny ty fikirambahoaka ty matoy misy ny fikirambahoaka satria prezidan repoblika tsy mahefa nininona le prezidany fitarana ny fitarana izay tsy fantatsika na manao kokoa na manao iny de mety kodyle foana fa raha mafitara ny fitarana mafitara ny zavatra retrareta satria ny prezidan repoblika ny prezidany fitarana sy ny prezidany manamboninahitra mety tena tombindry hoe olotsotany eo a tsy hoe olotorantsika kory fa hoe mba olona marana an'le fahalalan'le fangahy prezidan repoblika sady efa na nianatra fitirana ndro nianatra momba ny militaire no izy no apetraka eo fa olona kompetan am'le zavatra io zany tokony ipetraka eo a de mirindra de mamin'eo entitra fa tsytsiko tatia hoe zaona atao atsika iny ndalana mahintsy de makany hitanao ny tapona iny ave kely fotsiny ranita teo mondiala partia rosy ro i fa tsy nina tamin'le rosy ro fa mitetiky ny avotra kokoa ny lavidavitra kokoa am'le izy anao ecrasin'le olona kanjo moa le olona fanina taminy koa mbanietetra zay raha ohatra mipetsaina tapony eto izy a tsy minina hoe naroisy rosy ro a de mijanony eo fa nitady tombotsobidy kokoa makasitraka makakely tokonysaraka soravetsaka anao nytondra ny fanionkevitra ampetranotsika indray ny antso manaraka eny tompoko mandroso tompoko miraba tompoko tipotenenina tami'le resaka tsosoa teo a de tsy fantatra ho azy tena marina am'le izy satria io resaka tsosoa io tsy voazao io ny mandeha efa apolo taona aneo a nefa resaka be tao amin'io histrika ny betavo nefany a tsy fantatra hoe ataiza ny farany a misy ny olona voasambotra misy ny olona tratra misy ny olona manondro ny anarany a fa tsy fantatra zay ny farany fa teo fitsarana aloha tsy nanamelipazy atramin'izao de zavatra misy a fa de zao manasa anareo zany mba aloha fanadidina i fotony fa tsy any fokotany fotsiny mba afantarana zay tena marina an'izy fa tsara ihany koa mba hoe voamarina zany
Tapaka indray. Aza raha mbola ho tafaverina fa efa any amin'ny faraparantsika eo. Roa eo ngamba sisa no raisintsika ny hely eo. Eny ary, mandroso tompoko. Miaraba namana Ismael. Manaona tompoko. Ny mpiandrehetra ihany keo a, araka izay indrindra moa de mitodika tokoa amin'ny tontolo raharaham-pirenena manana antsika. Tena mbola tsy ampy mihitsy ny fahatahorana an'Andriamanitra eo amin'ny mpanao politika. Ary reny mporofireny mivadibadika tahaka lehilahy may ho fitenena amin'ny malagasy. Ary zay ny antony mampieritreritra mihitsy eto amin'ny firenentsika hoe mila olona matotra ane zany fanavotam-pirenena zany. Olona matotra mihitsy aloha. Ary tena hoe manana hevitra mihitsy hoe matotra ihany koa. Eo zany ny zavatra mampietrehitra eto amin'ny firenentsika. Ary io moa dia apetraka hatrany hoe areny ny ty firenentsika tya fanotsiana. Tsy maintsy misy koa hoe fifananarana, ny fahatsarana. Mila mipetraka daholo eto amin'ny firenentsika. Efa hatramin'ny ela tokoa tsika ngeny nametraka fanontaniana zao raha mijeritsika amin'izao fotoana izao hoe ny tontolo fifidiana. Inona aloha ny mahasamihafa ny seni sy ny senite tamin'ny andro ny teteza mita. Hatsarana ge ny tiana tongavana amin'izany e, mba ho tena ny tsara ny eto amin'ny firenentsika eto. Na de miteny aza andriamampoizao erikarako kotoarisoa filohan'ny asese hoe ho asereny tsara ny fifidianana. Vao eo nge tsika nahita reo marika be dehibe zao ohatra tamin'ny tontolo fitsaran'ny asese. De izy nefa miteny hoe tena ho aserentsika mihitsy ny fifidianana amin'ity. Ahoana moa zany e? Ahoana ny tena hifapeketsiketo mihitsy fa tena miova lalana na hoe tena hametraka amin'ny tena hasomarina ny asese zany? Efa nisy profo be dehibe nge ny raha nanieny teo e. Zay le izy hoe ho arenina ho atsaraina le firenena. Ary eto moa de mitodika ho am'le mieritseritra milatsaka hofidiana moa zany le filoham-pirenena. 50 tapitrisa ariary ny sarany zany a, na 50 sy 200 tapitrisa ray milanja. Eo zany mampieritseritsa hoe misy zany zao de hoe zanatsivy eo hoe ho ariana ve zany volo zany sa hoe ahoana? Ary manany hoe tokony le milatsaka hofidiana milaza azy milatsaka hofidiana mihitsy ary ny tena hiady mafy hoe ataovy madio ty raharaha ty. Oko tsika tena marina anao to eto. Ary zay nge le resantsika hoe filamina ny ty taona 850 ty. Ny amarana koa azy de zay voasoratra amin'ny Isaia toko fa 55:9 manao hoe fa tahaka ny avo ny lanitra noho ny tany no avo ny lalako noho ny lalanareo sy ny fihevitro noho ny fihevitrareo. Makasitraka namana Ismael sy ny mpiandrehetra hoe lavelona ny Madagasikara malala antsika. Sotra indrindra tompoko. Makasitraka anao nitondra an'izay fanekevitra izay a. Antso anankiray farany zany no ampiantranontsika de akatona ny dinidinika. Araba tompoko. Anao Ismael. Manaona tompoko. Za ndray vao misy Ismael de matoky fa tsy misy io fifidianana io. Be da be mihitsy ny atao daholo fihetsiketsehana rehetra afy manangana fikambanana kely manohana manemotra maninona fa de za zany a septambra ihany moa tsika de alalan'io rehefa hoe tonga fotoana elany ny président fa tsy isy io fifidianana io. Tena raisy ny numéroko monsieur Ismaela de atsoya tsisy io. Ny anankiray momba ny fampianarana mampiomehy zany le momba le fampianarana. Ny anankiray manao fanambarana rapitsy misokatra daholo ny ekôly. Ny anankiray manao fanambarana tsy misy atsy koa misy hoe mpiasan'ny Croix Rouge irotsaka mpianatra mampiomehy a. De rehefa kelikely zany a mety miaramila rehetrarehetra eraky ty kony miaramila ty mampianatra alefa ny mpianatra
Lisan yo kan lefa we organize ni. Telefa feo. Alefan da wala ni metu al. Zavan te na tu ke fte tu tele na tu jale fa sanem ko mera mila na gani ki kana ta fanza kana mnyana ta. Ya mtu da wala yam zaini kola reta reta. Te zan ge ni pia ni fa yu tivana mi tu ni ula ni we. Tivana. Put kian sana kamala kasi nyas mnyana ta. Telefa feo nyas da ni fte reta ni nyas yan tunt. Fatena mapala ilu mumbani ya papiana cha. Haa, tena nakrai mumbani tifisikiana na wa. Haa, zene tifisikiana na falesiwa na pirinini. Haa, asa watadidi nade mato Ismael lewe. Nuntunga teto wa Madagaskari ya nade mato Anrafela. Mfuna tanfaoka. Na nulika ni president. Hai, na haimu fontene noteo saifu. Fando tiktif metu fombole ifuna fando andraizna nulkani pema sai ifuna metu noe ifuna sange te mampne presido ni niftas fema yan naran tukanate miasate arte na manambulsa rekati fopo kato lupula ble niftas fema veano vana kutafta ni e a gente matou derivo daí a tinha nas vitórias nas só que sucatan triplei sucatan olímpico arrumbola o entico angatana nem presidente não fa também twizas e misten zunda mamme e já não vale corpo a só a tem lumano ria na naria aventura ni atao ah makaka sasandray loha dia tsy hay fa vao ministra firivolana dia mitombo ny kibo angambany aloha mety le hoe tsy nandeha tombotra tsony teny ampitolomana mampome ho a di fiainana teny akiany zareo de zay moa za vao tafiditra dia lasa miemitemitra kely teny akiany zareo di laza daholy aya to pem sai tike ye vitena tike we batungava tia kianza fa ano pakta fa woka sani ano filrano fa woka rete na rete na yiz nit nyumba we filrano fa woka fa ta woka na tunga teo fan sava ta na piu me indid fa nu vola sa ministre tis na dingena kianza tun ma kaga wale tena fa maruta na pana patina vahok tena karanga tena chafen konomisi ni Ismaila fa raisa manuka de zatsu chifitza nyarambolo tson tuetara rira ka futini no andani and futini no utesta futini no fa yufusti ala nyo chishiwe matukisa name se Ismaila chishiwa mtiton tis mastutupuko mandatione. Sotra betsaka anao ny tondra ny fanimikevitra de zay tsisinao zay zany no tsakotsakony piano ianao no namarana ny dinidinika de katony eto indray ny herinandro tsika manohy ny sasarana isika de mametraka hoe tsy ho an'ny olona tsy hoana seza anakiray fa hoan'ny ambany lanitra hoan'ny Madagasikara zay tena tsy asian'ny olona vidiny tsy asian'ny olona asiny potipotehana le firenena sy ny taranany ka izany no izahantsika avotany amin'ny lalan'ny fifanetanana moa fa rehefa mifongy ny sainy retretra voasakana daholo zany retretra zany tompoko lahy tompoko vavy eto zany no angatahako lalana antsika rehetra andaony trano fitenenana igodingodina ary dia makatelona ny namana Noel randrenantenaina misaotra antsika rehetra ny aino misaotra nandray anjara tamin'ny antso ny telefonina elanatsino an'izay tsy tafititra amin'ny herinandro indray manao misimisy tsika rehetra ny mpanakanto tselatra
no atontsika rano ray mba hitondrantsika any amin'ny torimaso, dia maniry ny soa, maniry ny tsara, maniry ny mety ny mendrika ho an'izao tanindrazana nosy mamintsika tiantsika loatra izao dia i Madagasikara zany. Dia manao mandrapiteny ary Ismael Razafinarivo.
Ni marina. Ismaël, Razafnarif. Si, Anikra Irmanan.